With a woman. So pronounce judgment upon them. They placed a cushion for the Messenger of Allah, who sat on it and said, "Bring the Torah." It was then brought. He then withdrew the cushion from beneath him and placed the Torah on it, saying, "I believe in thee and in him who revealed thee." So we only need that. That is enough for us. So here, this writer, which is also on the book of Quran. So there is this book Hadith. So it's those people who bring more explanation in the Quran. So that's why they always bring this. Korana moraly, korana moraly. Fandaharana arahanao eto amin'ny RTVHFF. Iarahanao amin'ny Siriana Andriatafinavalona. Korana moraly, korana moraly. Miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana Korana Moraly indray amin'ity androany ity. Tahaka ny mahazatra dia misy indray ny Korana izay iarahana amin'ireo vahiny valo mianadahy indray androany. Eto aloha dia efa hitako hoe misy endrika mazoto mikorana moraly ato satria misy efa hita teto amin'ny plateau ihany, tsy maninona mihitsy izany fa vao mainka mahafinaritra. Misy ihany koa ireo endrika vaovao ho antsika any an-tokantrano any. Zareo moa avy eo milazalaza ny momba an'azy eo ihany fa ny lohahevitra hoentin-dry zareo indray izany amin'ity androany ity dia mahakasika ny vola. Avy hatrany angamba izay afaka mamaly hoe inona ny antony nisafidianana an'ilay lohahevitra. Voalohany indrindra. Satria vola ny anaranao dia ianao no miteny voalohany. Voalohany teny dia miarahaba an'i Sriana, dia miarahaba anareo fito mianadahy, dia miarahaba ny mpihaino sy ny mpanaraka any an-tokantrano any. Ny antony nisafidiananay amin'ny vola izany satria vola no fitaovana iray entina hampandrosoana ny fiainana ao an-tokantrano. Ny fiainana rehetra rehetra izany tsy mandeha raha tsy ao ny vola. Dia izay izany ny antony nisafidiananay ny vola amin'izao lohahevitra izao. Fa tsy hoe ianao ilay vola a! Aa, tsy zaka. Ie, dia satria koa ny vola miankina amin'ny vola daholo ny rehetra rehetra n'aiza n'aiza na resaka sakafo io na resaka fitafy, resaka rehetra rehetra dia tsy maintsy. N'aiza n'aiza io hatraiza? Na eto ambonin'ny tany mihitsy izany e, miankina amin'ny vola daholo ny rehetra rehetra. Ah, na hidina any anaty ranomasina any mila vola vao. Ie, marina mihitsy izany. Ie. Ie, hiala eto ambonin'ity tany ity mbola vola vao manidina eny amin'ireny roapilany ireny. Mitaingina roapilany. Marina be. Ah, miarahaba an'i Siriana dia miarahaba ny tsika rehetra, ny Vitika Fito Mianadahy dia ny teknisianina, ny any an-tokantrano mpanaraka amin'ny télé na amin'ny radio. Miarahaba. Ny ny resaka vola moa izany dia be dia be ny zavatra hoe nisafidianana an'le resaka vola satria ao ny lafy tsarany dia ao ny lafy ratsiny. Ye, miarahaba an'i Sriana dia miarahaba antsika rehetsarehetsa izay mpanaraka mavitrika amin'ny fandaharana Ianao Korana koa Moraly. mpiakatra mavitrika Ye, eto amin'ny mavitrika Korana mihitsy. Moraly. Dia isafidianana ny lohahevitra hoe vola satria raha mandeha ianao dia tsy maintsy mila vola foana amin'ny rehetsarehetsa. Ohatran'ny hoe ndeha ho etsy fotsiny aho saka raha vao Hozatry ny tsisy vola. fiainana sa? Ie, raha vao tsy eo ilay vola dia ohatran'ny hoe tsisy mety mihitsy ilay zavatra atao a, dia izay ilay ilaivana ilay nanomezana ilay lohahevitra hoe aleo mba hadihadiana kely hoe vola. Ah, hoe hadihadiana kely hoe vola. Ilay fitadiavana ahitana an'ilay vola ve izany ilay tena mahaliana eto sa ahoana satria hoe vao mihetsika dia vola, n'aiza n'aiza Amin'ny lafiny ilaina rehetrarehetra hoe vola. mety azahoana anazy mihitsy hoe misy mantsy hoe mandeha amin'ny tsara dia efa mahazo vola, misy nefa tena misy mandeha any amin'ny hoe lalana ratsy dia nefa azahoany vola. Afaka velabelarina ve izay tsara sy ratsy azo amin'ny Ny tsara vola izy izay? a, mandeha miasa tsara ianao ohatrany hoe miasa tsara miasa amin'ny zavatra asanao andavanandro ohatrany hoe fiainana andavanandro hoe asako ohatr'izao a, Dia mety izay. Fa le ratsy indray a, mandeha any amin'ny lalan-dratsy ianao ny azahoanao an'ilay vola, ohatrany hoe mangalatra. Ohatr'izay izany ilay manadihadiana. Miarahaba an'i Sriana dia miarahaba antsika eto amin'ny plateau. Ny hanampiako an'izay a, ilay hoe amin'ny lafiny tsara izany a, hoe hampandrosoanao ny fiainanao, hisakafoanan'ny vady aman-janakao, ny fianarana, ny rehetra rehetra. Izay no itadiavanao vola hoe amin'ny lafiny tsara hoe mba hoe hampilamina ny fiainanao. Fa misy koa ilay lafiny ratsy hoe any amin'ny fangalarana ny azahoana vola, ilay tsy te hisasatra e. Ie dia miarahaba an'i Zay aloha zao zay resahanareo zay le fomba ahitana. Io ilay fomba ahitana anazy. Miarahaba an'i Siriana dia miarahaba anareo eto amin'ny plateau sy ny any an-tokantrano a. Dia ny vola moa izany no lohahevitra eto dia hita fa amin'izao izany efa manjaka be ny vola sady koa ilay fomba. Fa oviana no tsy nanjaka ny vola ry Jessica? Raha taloha manko dia mbola tsy mbola tany amin'ny takalo. Takalo. Ie. Dia raha amin'izao lasa manjaka be sady amin'izao koa lasa ohatran'ny hoe ny ankamaroan'ny fahazoana vola izany ohatran'ny hoe any amin'ny ratsy no tena be dia be fa Ny ankabeazany. Ny ankabeazany. Izay ilay izy amin'izao. Dia izay ilay tianareo hoentina eto. Ny dikan'ilay vola mihitsy izany tianay hoentina fa ilay fitadiavana tsy maintsy hoe tadiavina ihany io. Fa ny dikan'ilay vola hoe satria misy hoe mitondra amin'ny ratsy ilay vola moa misy hoe mitondra amin'ny tsara. Dia izay mihitsy ilay ho fakafakainay kely eto hoe. Dia amin'izay tenin'i Kôly, iza moa Kôly? Amin'izay tenin'i Kôly hoe tadiavina ilay izy izay, ilaina anie izany ilay izy, matoa tadiavina. Ie, ilaina mihitsy. Dia eo mihitsy ilay ho fakafakaina hoe hoe inona izany tena dikan'ilay vola matoa hoe fa maninona ilay izy no ilaina? Fa maninona izany ilay izy no ilaina amin'ny fiainana? Fa maninona raha ohatran'ny hoe niaina ohatran'ilay tany ambanivohitra hoe niompy dia dia ohatran'ny hoe namboly dia efa velona fotsiny nefa taty aoriana ohatran'ny hoe lasa ohatran'ny hoe nilaina be ilay Mahaliana vola. anah izay fanontaniana hoe maninona no ilaina amin'ny fiainana tiako velarina kely. Mandray anjara fitenenana kely aloha za azafady. Dia miarahaba an'i Sriana dia miarahaba antsika rehetra koa. Dia tianay hojerena amin'ilay vola koa izany satria hoe be dia be ny misy manao zavatra ratsy mihitsy hahazoana an'ilay vola dia misy manao zavatra izany hoe miditra amin'ny zavatra tsy fiditra mihitsy izany hoe fa maninona no tena hoe ilany ilaina io vola io dia misy tena mahavita mamoy ny ainy mamono ny sakaizany mihitsy mba hoe hahazahoana vola vola dia hoe fa maninona Dia loatra fa ary ilay maninona vola. amin'izay re? Mba valio amin'izay va? Dia mandray fitenenana eto dia fa maninona fa Ilay maninona ilana foana. an'ilay vola anie ilay hoe hanatsaranao ny fiainanao e. Ny ilana Mba vola vola. hanatsaranao ny fiainanao, hisakafoananao, hitafianao, ohatran'ny hoe hampilamina anao amin'ny rehetrarehetra izany. Izay ilay tena ilana an'ilay vola. Mampilamina anao hoe amin'ny fiainana iray manontolo. Ny tena nilaina an'ilay vola voalohany aloha raha ny amiko izao a, dia tena hoe resaka le hivelomanao elaela eto an-tany izany aloha, izay aloha raha hoe fitadiavan'ny olon-drehetra vola aloha be, dia sakafonao hoe ho velona, izay ianao vao, ie, izay ianao vao hoe mikaraka mikaroka hoe ndeha hanao trano, ndeha hanao Ary an'izao, maninona izany ndeha ny biby tsy mitady vola? Satria izy te hivelona eto amin'ity tany ity, te hisakafo. Ah Didi, miarahaba antsika mpihaino any an-tokantrano any an, miarahaba an'i Siriana ihany koa. Raha mahakasika ny resaka vola moa no thème nosafidiana eto androany an, dia tena anisan'ny azo lazaina hoe aina mihitsy ny vola eto. Satria raha vao tsy misy vola mantsy ianao an, dia ohatran'ny efa tsy olombelona izany. Raha amiko manokana izay an, satria na ho any amin'ny. Amin'ilay misy sa amin'ilay tsisy? Raha vao tsisy vola. Amintsika izao ka. Izaho aloha izao ao anatin'ilay misy ihany fa ny isany tsy Mbola mitovy hoy olombelona izay izany fitenenana. ianao izao. Misy ihany. Fa ilay vola izany an, anisan'ny tena mandray andraikitra lehibe mihitsy raha ny eto an-tany manokana no resahana satria raha ho any amin'ny hopitaly ianao tsisy vola dia efa maty ihany koa ianao izay. Raha ho any amin'ny tokantranonao ianao tsisy vola dia maty ihany koa ny ao anatin'ny tokantranonao. Raha any am-piasana ianao ataoko hoe tsy miasa ianao tsisy vola dia tsy maintsy tsy maintsy hangalatra ihany koa ianao raha satria efa tsy iny ny atao hoe ivelomanao ihany koa. Ka tena mandra amiko izany an dia mandray anjara lehibe fototra ny tena fivelomana mihitsy ny vola. Ka raha vao olona tsisy vola izany aloha amin'izao tsika miteny izao an dia considerena ohatran'ny karazan'olona tsy misy. Raha vao tsisy vola zany satria Zay ny sary misy eto an-tany. Satria ao ny itafianao, ao ny ihinananao hanina, ao ny itsaboanao Ary efa tena. lasa ahiliky ny fiarahamonina koa ianao rehefa tsisy vola, eny na ny fianakaviana ary. Rehefa manam-bola ianao dia Raha havana fa rehefa tsy manam-bola ianao manam-bola ianao dia tsy havana. Ka sao dia tokony vola no atao kara-panondro amin'izao. Zay ilay hoe havana iaraha-malala hozy. Havana raha misy patsa. Havana raha misy patsa hozy an. Havana raha misy patsa e. Satria fa maninona hoe ny ilaina ilay vola satria ilay vola izany lasa fitaovana hoentin'ny olombelona ampiasainy amin'ny fiainany andavanandro iny. Izany hoe raha vao tsy eo izany ilay vola dia ohatran'ny hoe sahirana be izany, hay tena sahirana Dia raha be. izay fanazavanareo izay izao tena ilaina marina ilay vola. Voavaly ilay fanontaniana aloha hoe ilaina ilay vola. Dia inona ilay problème nareo amin'ilay izy? Satria matoa ho entinareo eto a, misy zavatra tianareo hampita zany ao anatin'ilay izy dia raha ho anahy zany hoe ilaina ilay vola dia tadavo ilay izy dia ananako ilay izy dia olombelona aho hozy izy Didi dia zay. Hay. Raha ny amiko manokana zany aloha an, ilaina le vola. Ilaina ho Ilaina le vola. Fa no amin'izay antony ilaina anazy zay mihitsy zany an, de hoe inona no tena zavatra ateraka an'le tsy fisiam-bola. Raha vao ny vola aloha no tsisy ao an-tokantrano an, de maro ny zavatra ateraka. Mety hangalatra le olona anakiray, mety ho tonga hatrany amin'ny fivarotan-tena ny olona anakiray, mety ho tonga hatrany amin'ny famonoan'olona ny anakiray. De eo mihitsy zany no tiana ho velabelariko hoe ahoana marina zany ny fomba hifehezantsika an'ity resaka vola? Satria raha vao tena tsy voafehinao zany an, ny tsy fisiam-bola eo amin'ny eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny tokantrano misy anao an, de mety hisy zavatra hivadika zavatra any amin'le côté ratsy ianao. De eo mihitsy zany no tiako taritana ny sain'olona hoe ahoana, inona no mba hetahetantsika ahafahantsika misoroka amin'izay tsy fananana vola izay. Raha izaho zao mamintina an'izay zao dia hoe le vola zany ilaina fa rehefa tsisy izy zany a dia mampanaonao foana. Mampanaonao foana. Fa na misy koa ary izy dia mampanaonao Fa rehefa misy izy zany a dia Mbola mampanaonao foana ihany koa. Arakaraka ilay toe-tsaina amin'izay zany eo hoe Na misy na tsisy. Miteraka problème Arakaraka ny maha betsaka an'io koa nefa mampanaonao foana ny olona koa. Dia ahoana ihany no ataontsika? Izany hoe Ianao izany na misy a, manaonao foana, tsy misy a, Dia te manaonao foana. hanam-bola aho izany sa tsy te hanana raha izany teneninareo izany ahoana izany? Amiko manokana aloha izao an, dia te hanana vola, tena te hanana vola fa satria raha vao tsy tsisy vola eo am-pelatanako an, mety ho tonga any amin'ny le lafiny ratsy noteneniko teo aho, mety hangalatra aho satria. Kanefa koa raha misy ozy nareo Nefa raha misy koa nefa izy an, Ay, raha ohatra hoe, raha amiko manokana zany, raha diso betsaka eo amin'ny, eo amiko indray koa le vola, de hitarika anah hanao ratsy koa iny. Zany hoe ny teninao zany dia miteny hoe na misy le izy zany na tsisy dia manaonao foana foana zany ianao. Eo mihitsy no tiako hitondrantsika, hitaritako ny saintsika hoe ahoana ny fomba ahafahantsika zany mi-gerer am'le tsy fisiam-bola amina am'le fananana vola ihany koa. Dia hoe inona marina no tena tokony ho ataontsika? Hoe hiditra any amin'ilay manam-bola be ve? Hanaonao fahatany? Sa hijanona amin'ilay tsy manam-bola ihany koa nefa hanaonao fahatany? Satria ianao ohatry ny hoe raha manam-bola mety. Ilay manam-bola zany. Keo fa samy hanaonao fahatany any dia any amin'ilay manana zany. Ny ampy aminà sy ny tsy ampy aminà amin'ilay vola. Ilay izy aloha izany hoe voaporofo hoe ilaina ilay vola e. Fa eo amin'ilay fitadiavana azy amin'izay izany ianao mila mahay mandanjalanja hoe tsy mila hoe ato atosaka be any ny fonao manontolo hoe hoe tena tsy manaiky aho raha vao tsy azoko ity. Fa tokony mbô mahay mionona ianao hoe rehefa mbô misy iainanao ivelomanao fotsiny. Hoe mba hiteny kely e. Amin'ny fomba ahoana izany ivelomanao fotsiny izany mbô velona ianao e. Voalanjalanjanao amin'ny fomba ahoana? Dia amin'ny fomba ohatra hoe rehefa mbô velona ianao mbô miaina ohatran'ny olon-drehetra hoe Tsisy mihinan-kanina. olombelona mahay miaina mahay mionona zany. Mba hiteny kely Tsisy mahay mionona mila voarina amin'izay ilay toe-tsaina Ka raha hoe hionona zao ndry a, mionona hoe nisakafo fotsiny, mitafy fotsiny dia mahita olona miaraka amin'ny raitra be ndry air force, mijesta be izy, ozy koa ndry hoe mba te hanana an'iny koa aho dia zay no mahatonga an'ilay hoe lasa tsy hay hionona Dia eo amin'izay ilay mandeha ilay fitsiriritana. Dia iny amin'izay zany ianao mila mandanjalanja an'iny fitsiriritana iny hoe miezaka ianao miezaka fa tsy voatery hoe tonga Dia possible dia. ve le fahaizana mandanjalanja eo amin'ny olombelona amin'le hoe. Raha amin'ny ankapobeny olombelona aloha tokony tsy possible. Raha amin'izao aloha dia izay manam-bola mbola te hanam-bola mihoatra lavitra mihoatra mihoatra Izay manana foana. 100 te hanana 1000, izay manana 1000 te hanana 1000 tsy I Vola zao manana any amin'ny 1000 dia te hanana 1000 zao. Raha amiko kosa Te aloha dia tsy hanana possible hoe hisy olona mila te hanana foana izy zany tsy mety manaiky mihitsy. Tsisy olona Amiko hisafidy tsisy olona hoe hahay handanjalanja ny vola satria satrinao hisy foana eo eo am-pelatananao zany. Dia inona Fa tsy mitombina le hoe hisafidy tsy Tsy mitombina hanam-bola. mihitsy aloha Tsy ilay mitombina ilay hoe hoe tsy hisafidy tsy hanam-bola fa. Ny hanana foana ny ao an-tsain'ny olona, tsy hitombina Ny mihitsy. olombelona zany amin'izao tsy mety mionona amin'izay eo am-pelatanany e. Fa satsony foana hoe hanana be da be foana izy. Tsy inona hoe mahita zava-tsafa izy zao zaho vola be dia mbola mitady zava-tsafa ankoatsin'iny nefa izy efa mba tokony hoe mba tokony hoe homena an'i Didi zany ilay izy hoe ity ry Didi fa mba misy hanina tsara mba ianao mba ohatsin'ny hoe mba rahalahiko zany ianao dia mba ianao mba ampiako indray. Za tsy mety manampy anao fa nenahy ihany no ataoko be da be. Zay le olana an'le vola. Ka zay ne le fomba fitenin'ny Ntaolo hoe ny vola tsy mampihavana hozy zareo. Ka matoa mionona le sasany dia efa le tsy afaka mihitsy e. Efa Ataoko daholo ireo rehetra rehetra fa tsy mety manam-bola mihitsy aho e! Nefa ny hafa toa mimanana mimanana ihany. Dia izay nga hoe ka mampionona ny olona. Hoe efa ataoko daholo ireo rehetra rehetra fa ohatran'ny efa izao ngamba ny anjarako. Na ohatra hoe efa nahazo lova izy ohatra dia efa manana dia efa mionona fa efa Dia ny zavatra eto hitantsika Dia eto. miteny moa izany nareo teo hoe na ny manam-bola koa ara mbola mampanaonao foana afaka azavaina ve izay? Raha ny vola izany dia ohatran'ny hoe manam-bola izy dia lasa mety hoe tsy hitany ve izay hanaovany an'ilay izy dia lasa ampiasainy any amin'ny zavatra foana sa ho fahafinaretan'ny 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 nofony dia ampiasainy amin'ny zavatra foana ilay izy. Zavatra rendrarendra. Ampiasaina amin'ny zavatra ratsy izany. Be dia be ny afaka ampiasaina ny vola amin'ny zavatra ratsy. Ohatra hoe misoloky hafa dia misoloky amin'ny olon-kafa ohatra dia manambaka satria te hampitombo an'ilay vola efa ananany e. Dia na ohatra hoe mividy zavatra mangalatra ohatra izany fa tsy voatery izay ohatra hoe mangala-tanin'olona satria manam-bola ianao, mangalatra sy fananan'olona ohatran'ny hoe vidianao mora. Be dia be ny ilaina an'ilay vola raha vao ohatra hoe amin'ny ratsy raha vao ampiasaina amin'ny ratsy. Fahitako anazy indray a, teo ambony ilay olona dia izay manam-bola manko no amin'izao no ambony, dia teo ambony ny olona dia hoe mitady vola dia na efa maro be ary ny vola ananany dia mbola te hahazo mihoatra noho iny satria te ho lohany sy ambony foana. Ka le hoe ny lafiny ratsin'le fananam-bola diso tafahoatra mantsy an, lasa velona zany le hoe manao didiko fe lehibe ianao eo amin'ny fiarahamonina. Satria na dia raisiko ohatra hoe ohatra hoe manana tomobile ka manam-bola dia na manao accident ary ny zanako an, Tsy problème aminay iny satria hoe aa ohatrinona no tokony ho vidin'ny ain'le zana zany de aloavy any de samy miala, raha toriana any amin'ny tribunal koa za misy vola afaka aloko ihany koa le vola, ka eo zany le maharatsy an'le hoe diso manana vola be loatra ianao an, tsy maintsy any hivadika any amin'ny zavatra ratsy iny, tsy maintsy hanao deuxième bureau kely koa ianao mba ho satria diso betsaka loatra ny vola eo am-pelatananao an, dia mety tonga any amin'ny fampirafesana ihany koa, any manao tokantrano roa, telo, efatra ao anatin'izay fisian'ny vola betsaka be izay. Manararaoam-pahefana izany. Anananao ilay fahefana sy ny. Lasa le manam-bola izany lasa manao tsindry hazo lena. Dia eo amin'izay izany ilay tianareo tenenina hoe mampisavoritaka ity vola ity satria ilaina ilay izy amin'ny fiainana. Be loatra ilay izy mampanaonao fahatany. Tsy misy ilay izy mampanaonao foana. Inona ihany izany no tena izy? Izany hoe tena ratsy izany ilay vola e. Ratsy izany ilay vola. Nefa ny azo heverina hoe efa mpanjakan'ny tany mihitsy izao ilay vola amin'izao fotoana izao. Satria na ny ataontsika hoe filoham-pirenena na inona, ny antony anaovany an'io tsy fitiavan-tanindrazana fa mbola vola. Ny tanjona vao manomboka zazakely ny olona anankiray vao ampidirina ao am-pianarana dia rehefa vao tenenina hoe tsy maintsy tafita amin'ny fiainana aho, hanam-bola ny tanjona amin'izay zavatra izay. Izany hoe Marina ny tenin'i Didi hoe vola no lasa maha olombelona eto amin'ity tany ity. Fa na mpianaka ary a, fa misy amin'izao ny ray aman-dreny fa ny ze zanaka manam-bola no akaikikaikin'ny fony kokoa noho le zanaka tsy manam-bola. Angamba izay no iarahantsika manaiky kosa aloha. Marina tena marina izay. Dia atao ahoana ihany izany ilay vola raha izao? K'ilay izy moa tsy hita atao ahoana fa efa fiainan'ny zanak'olombelona dia efa K'ilay izy nentinareo efa eto. iainana eto satria tsy maintsy ilaina ilay izy amin'ny fiainanao dia efa izay ny zava-misy izany dia Efa anjaranao namana sisa akaiky izany ny Ny mandanjalanja olana izany ny an, fiainanao eto. ilay olombelona ve mety hoe hahay handanjalanja an'ilay eo am-pelatanany ohatrany sa manahirana anefa izay ohatrany tsy possible amin'ilay olombelona izay hoe ity misy an, Dia mba lanjalanjaiko ity ataoko mahampy anah ity a, ohatry ny tsy vitan'ny olona anefa izay hoe ahoana ny anaovany an'izay. Fa ohatry ny te hanao zavatra hafa foana izy zareo, eh rangahy ampitomboko ity iray alinako ity mba ataoko 100 rahampitso. Mitady Satria hevitra foana matahotra ny. izy sao dia lany eo iny iray alina iny ka. Dia tsy maintsy mitady hevitra Ka izy mba ny tonga anahy any zany mba iray tiako hetsy hevitra aloha. hoe atsipy any amintsika tsirairay an, mba hoe resaka ara-moraly indray ny anahy satria Korana be, moraly. ein moraly moraly satria betsaka mantsy an mitady vola. Nefa raha mijery koa nefa za an, misy amin'ny sarangana tokony ahitana vola koa izany, dia rehefa diso tia vola tafahoatra koa ianao, dia lasa mandany le asa eo tokony ataonao. Ohatra izany hoe mpitatitra rano amin'ny sarety ianao an, dia azahoana vola koa nefa izay. Dia nefa rehefa ohatra hoe mba aiza ianao mandanjalanja an'izay zavatra izay izany an, dia mba tiako hahatongavana amintsika izay mitady vola any an-tokantrano any hoe mba mahaiza mionona amin'le vola eo am-pelatananao. Fa raha vao tsy manana an'izay fiononana izay koa nefa anao an, ka mitody mbola hiezaka hihoatra ny eo am-pelatananao, dia izay ilay mahatonga an'ilay hoe tsy maintsy handeha ho any amin'ny zavatra ratsy ianao. Kanefa tsy mitombina mihitsy ny hoe misy olombelona manam-bola dia tsy hiezaka hanana mihoatra ny eo an-tanany. Atao ahoana indray izany ny Raha lany eo amin'izay? iny dia mihotsaka eo izy dia ilay mezan'ny fiarahamonina indray tsy maintsy ataony izay hitomboany iny satria hoe nirodana iray alina fa tsy manam-bola intsony ohatra dia tsy maintsy miketrika ny sainy hoe. Ahoana indray ny hampitomboko an'ity Dia tsy maintsy ho ahilikiliky ny olona izy dia miala Satria zao hoe raha nanana be ianao taloha. Mihitsana tampoka eo ianao. Hoe raha nanana be zao ianao taloha, nanana rehetrarehetra, nanana tômôbila, fiara, be da be ny zavatra nanananao. Kanefa Ka zay le hoe latsaka zany ary hoe ambany lasa tarehy ianao. lasa valeur an'le olona le vola de raha vao midina zany ny ny atao hoe total iny eny am-pelatanana iny an de de matahotra olona indray hoe Afa-baraka eto aho Ohatran'ny izy hoe hoe rasotroin'ny nga olona zao mihitsy zany ny sisa vola e. lasa adroadroin'ny olona le voninahitra e, voninahitra zany De ahoana tadiavina zany amin'ny amin'izao satria ny any an-tokantrano zao hanao hoe vola rangahy ny maha-rangahy de tsy maintsy Dia maha mitady ramatoa vola. koa ny vola satria ny ramatoa koa mila vola. Tsy maintsy. Tsy ny rangahy ihany no mila vola fa na ny ramatoa mila vola. Satria le hevitra alefanareo eto tena manakiakiana vola be mihitsy e. Nefa nareo ihany no miteny fa ilainareo le izy an. De ahoana ihany zany no tena tiana hatongavana ao anatin'izay? Ny tiana hatongavana izany dia ny fahaizanao mitantana ny vola eo am-pelatananao sy ny zavatra misy aminao e. Fa tsy hoe manana toe-tsaina hoe ianona ohatr'izao sy mifaninana izany tokony hoe tsy ao anatin'ny olona iray fa hoe izay eo am-pelatananao dia hainao mampiasa an'iny hoe izao no Ka le eo efa. am-pelatanana mihitsy ka, na ataoko hoe tsy hifaninana amin'ny olona ary fa presque ny olombelona rehetra rehetra raha manana zao hoe ataoko hoe 50 000 francs dia automatique aminà mihitsy le hoe ahoana no ataoko mba ho lasa 100 ty, na manana projet aho na tsy manana projet aho a, fa ohatran'ny hoe ao foana le toe-tsaina hoe tiako ho 100 ty, dia tonga indray ny 100, tiako ho 200 ty, ataonareo ahoana zany ny hoe possible ve zany ny hametra an'le olombelona amin'izay hoe aa iny ny 50 a dia mipetraha amin'ny 50? Zay aloha dia tsy possible indray. Satria le tenenin'ny vola teo mantsy zao hoe tsy tokony tsy hifaninana aman'olona, raha zay sary zay nefa tsy hifaninana a, fa anà rery zay ohatra. Nefa tsy possible amin'ny olona ny hoe tsy hoe hafeno tenan'izany hoe tia ny anahy dia tia. Raha hoe olona samy olona any an-trano any zany, tsy possible aminazy mihitsy ny hoe manana 5000 dia hionona amin'ity 5000 ko ity fa tsy ho ampitomboiko ity. Satria le antony nge hoa le teneniko ihany hoe le hoe sao dia lany le izy dia tsisy ho ampiasainao intsony avy eo e. Dia tsy maintsy mitady ianao hoe mba lany ity zany ohatra hoe misy marary tampoka ao an-trano ohatra dia efa laniny iny indray iny dia tsisy dia tsy maintsy miezaka foana Zao ianao ary, mitady izany. raha ohatra indray hoe manana 1 milliard ianao ao an-tokantranonao an, nefa ianao ataontsika hoe manofa tranona ataontsika hoe eo amin'ny 20 millions an, ao anatin'ny ray volana, fa nefa mbola tsy mahay mionona amin'le 1 milliard io olona io, dia azo heverina ve io olona io fa hanao hoe sao dia lany tsisy ampiasaina raha ohatran'izao? Raha ohatr'izay indray aloha izy a dia eo amin'ilay voninahitra indray no tiany ho tazomina hatramin'ny farany hoe raha vao lany ity dia lasa tsy lasa latsaka ny voninahitro, lasa tsy afaka ohatran'ny hoe. Izany hoe tsy mety mihitsy izany fa dia. Tsy mionona izany ilay olombelona e, fa raha ohatra hoe kelikely ny azony a dia matahotra izy sao dia ho lany dia tsisy hohaniny a, raha be dia be efa manana be dia be izy a, matahotra izy sao dia ho latsaka ambany dia le eny mason'ny fiarahamonina ankoatra. Ary raha aminareo indray izany ohatry ny ahoana ny antsoina hoe manam-bola? Aka ny zara ny na za manam-bola aho zao re za fa misy araka ny tenin'i Didi hoe nisany tsy mitovy kelikely, misy koa hoe araka ny teninao teo hoe matahotra sao dia ho lany ny eo am-pelatanana, manana milliard hozy izy isiriana azy zay, fa tsy voatery hoe hiaro an'iny aho fa ohatra be dia be ny hitako a, any be be ny hitako fa tsy mi-total an'io zany izy ary tsy mandra-pahatonga an'io vola io lany eo am-pelatanana dia mitady indray, zay Efa zay ny hitany anie zavatra ilay hitako be lalana dia be koa. azahoany an'io e, dia tsy miraharaha izy aloha raha lany io, fa rehefa avy eo hitany indray ny lalana azahoany an'io, fa raha hoe tsy mahita lalana azahoany an'io izy a, mety mitsitsitsy an'io ihany aloha Non izy. non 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 na hitany ny lalana azahoany an'io ary na tsy hitany fa rehefa tonga am-pelatanana fotsiny io dia izay Misy zany andanany fotsiny aloha. karazan'olona ohatr'izay. Zay mihitsy be dia be ny hitako. Mandany azy aloha e. Raha ny amiko manokana aloha hoe ohatrany ahoana zany manam-bola zany. Raha ny amiko aloha zany hoe ny manam-bola aloha zany a, raha amin'ny aminahy manokana ny fieritreretako a, dia manam-bola rehefa afaka mitafy ny ankohonako, rehefa misy hanina hohanina ny ankohonako, rehefa afaka mandeha hopitaly aho ka mahaloa ny vidim-panafody sy ny rehetrarehetra, dia zay angamba aloha raha ny amiko zay ny fananam-bola hoe mahavita ny problème vaha ny problème-ko eo amin'ny fiainako andavanandro. Zay zao ny no amiko raha hoe ny fandinihiko ny ahy zay raha ny fananana vola. Amiko indray raha hoe tsy le hoe manam-bola. Tsy idiran-trosa izany ianao amin'ny fiainanao fa vitanao foana izay zavatra rehetra rehetra misy dia vitanao foana fa tsy hoe andeha hitrosa atsy aloha za fa tsy manana an'izao fa tsisy trosa miditra mihitsy e. Aminà. Dia inona indray ary ny tanjona ny olombelona satria izany hoe niarahana ny fanazavana rehetra teo dia miteny hoe tsy mety mahay mionona mihitsy ilay olombelona rehetra rehetra rehefa olona dia tsisy mahay mionona amin'izany hoe ity fotsiny ny eto an-tanako na efa be dia be ary fa dia mitady mitady foana, raisontsika ohatra izao hoe milliardaire izao izany Elon Musk izany an, raha ny vola eo am-pelatanany an mahavita an'azy mandrapatonga ny fialany ety an-tany, kanefa ny mbola mihodina ny orinasany Tesla mampiditra mampiditra mampiditra, izany hoe tsy mahay mionona amin'le eo an-tanana, inona izany no tena tanjona amin'le hoe. Satria tokony misy tanjona ianao izany matoa hoe tsy hijanona mihitsy fa sa hoe dia ampidiro fotsiny, ampidiro foana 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 foana, tsisy fiafarany, inona le tanjona? Raha ny eritreritro amin'izay dia rehefa mitady vola dia te hanana tsy ory intsony izany, manam-pifaliana ohatran'ny hoe te hiadana izany, izay ny hoe raha mitady vola izany an dia matoa tsy mahay mionona mbola tsy ampy le hatreo hoe ohatra hoe mahazo un million aho izao dia tsy ampy eo dia Nefa nefa ampy anah amin'ny ohatra hoe sakafo, fitafy, fa tsy ampy anah ilay satria mbola te hiadana noho izay aho, te hitady fifaliana mihoatra noho izay. Ny tiako tenenina mantsy hoe tsy natao an'ny olona ataontsika hoe manana ny ampy angamba ny tena marina fa tsy hoe manam-bola. Tsy ho an'ilay olona manana ny ampy irery no maniry an'ilay hoe mbola ho ampitomboko, mbola ho ampitomboko, fa na heverina hoe efa izy no atao hoe tena mpanam-bola indrindra maneran-tany fa mbola mampitombo foana. Efa toe-tsaina ao anatin'ny olona zany le tsy tsy maintsy mitombo foana io vola io e! Fa inona loatra le tanjona? Raha za zao de le tanjona tena hoe te hahazo an'ze tianao ze tianao rehetra ianao ohatrany hoe raha ohatra hoe za zao ohatra hoe mana ohatra hoe le olona efa manam-bola be reny zao mbola mitady vola foana de ohatrany hoe mbola misy ohatrany hoe fifaliana tiany tedavina ankoatran'le efa azony eo ohatrany hoe mbola tsy ampy anazy zany aloha le azony eo fa mety hoe any amle any ambadika any zany mbola misy fifaliana tiany ho enjehana Dia mieritreritra izy hoe vitan'ilay vola ilay izy dia izay io tedaviny io foana hoe mety ho voavidin'ny volako izay raha hoe manam-bola Za zao be miteny aho. hoe ilay toe-tsaina mihitsy izany efa any amin'izay hoe lasa hoe any mitady vola foana na dia efa efa manana ny ampy eo am-pelatananao na dia efa mihoatra ary dia ilay toe-tsaina mihitsy no efa lasa any amin'izay amin'izao ilay efa lasa simbany any amin'ny resaka vola izany. Ny tanjona an'le manam-bola dia satria hoe te hanana zavatra be da be foana izy izany. Izany hoe maniry foana izy izany hoe te hahazo zavatra be da be ho an'azy irery. Izany hoe tiany dominer-ny izao tontolo izao izany hoe raha tiany ho azy ohatsy ny hoe izao tontolo izao hovidiany ohatra vidiany amin'ny volany dia tena hovidiany amin'ny fomba rehetrarehetra mihitsy izany ho ataony daholo izay. Raha ny sitrapony izany tonga dia ohatran'ny hoe an'azy mihitsy izao rehetra izao amin'izay angamba dia. Ka io mantsy an, ny tianay hatongavana izany amin'ilay volana hoe misy izany ilay vola eo am-pelatananao an, dia mbola tsy mahafa-po anao nefa iny, na dia ataontsika hoe mahazo vola iraky ny trano ary ianao dia mbola misy mbola te hitady roa trano indray koa ianao, ka ny tiako hahatongavana amin'ilay izy izany amin'ilay tsika mpihaino ato an-tokantrano ato hoe na manam-bola ianao an, na tsy manam-bola ianao dia manana cible anakiraika aloha ianao matoa hitady vola. Dia iny aloha ny cible-nao voalohany indrindra mba hanananao fiadanana, ny hanananao fifaliana, mba hitovizanao amin'ny. Ka zay le mahatonga anah miteny hoe f'inona le tanjona satria ny antony an, na le manana ny ampy hoa vava fotsiny le hoe aa nenah raha mba manana an'izao dia efa mipetraka tsara ako, nefany rehefa tena tonga eo amin'iny izy an tsy mipetraka tsara izany izy, aa nenah rehefa avitako trano ny zanako sy ny zao dia efa ampy anah, Tonga eo izy a, tsy mipetraka izany izy. Izany hoe efa ao anatin'ny olombelona mihitsy ilay tsy mety hajanona intsony izany amin'ilay fitadiavam-bola. Satria mbola tsy miadana ilay izy. Ny anah indray izany ny fahitako an'ilay tanjona mahatonga ilay olona hoe mitady mitady foana, mieritreritra izy hoe ao anatin'ilay vola ilay fifaliana an'ilay fiainana izany, dia tsy hitany ilay izy dia hoe sao dia mitombo an'izao ity dia hitako ilay fifaliana. Mitombo an'izao ity dia hitako nefa tsy hitany ilay izy dia izay mahatonga ny sainy mikaroka foana hoe sao dia mba ampitomboina ary ity dia hitako satria izay izany no tena ao anatin'ny sainy hoe mety ao anatin'ity vola ity ny fifaliana hitany eto an-tany izany. Dia. Izany hoe efa naturel amin'ny olombelona mihitsy izany le le tia vola sy mitady vola sy tia vola e, tonga dia hoe tia vola. Te hanana foana ny manana, tsy manana moa zany voatsinjo eo foana izy hoe ianao tsy manana lava eo dia eo ianao hoe zany. Efa mahay miolona hoa hoe zao ngamba Hoe hanana ny dolo rehetra rehetra zany an, mbola mitady izy dia tsy fiononana zany le izy no tena marina. Tsy mety mionona zany. Tsy mety mionona, tsy mety feno le fifaliana tedaviny ao anatiny ao. Dia amin'izay hoe. N'iza n'iza rehefa olombelona mitady vola, tsy manaiky mihitsy na manana na ampy ary ny eo am-pelatanana, misakafo sy ny sisa fa mitady ny hampitomboana an'io foana ary presque rehefa ny olona roa no tafaresaka na inona sujet eo mivadika vola foana io. Dia eo amin'izay mihitsy no tiako hanontaniana hoe efa iainana izany ilay izy, efa lasa fiainana izany ilay izy. Dia inona amin'izay izany ilay maharatsy mbola teneninareo? Ny. Voka-dratsy mbola hoe hitanareo amin'izany ihany nefany efa presque ny olombelona rehetra rehetra mihitsy ny tanjona hanam-bola. Ny voka-dratsy zao hitako a, satria ohatrany hoe za zao misy olona zao mandray vola, le vola sasaranao ray volana, ray volana ianao zany tena miasa foana ianao mety miasa alina, de avy eo nefa le vola ny ampitson'iny de efa lany amin'ny fisotroana, zay zao de efa voka-dratsy, lany le vola rehetrarehetra. Avy eo amin'izay ianao boka tsotra satria tsy maintsy hitady vola indray ianao any. Raha eo amin'ilay tena manana mihitsy no tiako tenenina ka. Satria ilay izy izany ilaina hozy nareo. Rehefa ananana indray ilay izy lazainareo fa misy voka-dratsiny. Dia inona ary Amiko aloha izany tena. Ohatra fotsiny hoe ireny milliardaire ireny, inona izany no voka-dratsiny ko efa azony ilay izy. Ny voka-dratsiny izany ka amiko manokana, Tsisy maha ny ankabeazan'ny milliardaire aloha izany dia efa nanary ny fianakaviany izy satria ny olona mpanakarena mantsy an. Non tsy ny ankabeazany an, vao may ary avotra daholo ny fianakaviany, izay indray aloha tsy pako izay. Ny olona, ny zavatra hitako indray koa nefa ny olona tena manam-bola tena tsy manome anao io Na dia ariary na dia 5000 ary ny angatahanao amin'io tsy Le manome. mbola tanavy manambola angamba izay. Fa raha ataontsika hoe le tena efa milliardaire maneran-tany an, dia manome izy satria fireharehany ary le izy. Ohatran'ny hoe ito hono hitany anona dia nomeny anona fond ohatr'izao io olona io, ohatr'izay. Sao dia manome izy fa te ho hitan'ny olona iny za fa Iny aloha nanome. fireharehany ho Le aloha, voninahitra sy izany hoe te rehareha. ohatr'izay. Fa ny tiako hatongavana hoe inona izany no tena mahatonga anareo miteny hoe averinareo foana satria nareo mantsy a teny hoe ilaina le vola dia tokony tapitra amin'ny fandaharantsika fa zay izany samia mitady vola fa ilaina ny vola. Zay. Dia eo amin'ilay izy hoe ilaina izay mihitsy, eo amin'izay no miteraka voka-dratsy satria Dia zay ilay lasa tiako te hatongavana. hana- lasa te hanana an'ilay izy ianao nefa ohatra hoe tsy manana fahefana hanana, ohatra hoe tsy mahita lalana andehanana ahazahoana an'ilay izy, dia eo amin'izay no miteraka voka-dratsy ilay vola satria lasa ohatra hoe lasa mangalatra ianao mba ahazahoana an'ilay vola, lasa misoloky olona ianao mba ahazahoana an'ilay vola, lasa eo amin'izay zany ilay izy lasa miteraka ratsy, lasa mivaro-tena raha ohatra hoe ho an'ny vehivavy mba ahazahoana an'ilay vola satria ilaina ilay vola, dia eo amin'ilay itadiavana an'ilay izy amin'izay zany no lasa miteraka voka-dratsy, raha ohatra indray moa ka efa Fa raha ho manana indray anareo izy. zany a, le ilaina le vola kosa aloha ilaina amin'inona e? Sao dia tsy mitovy le ilaina antsika na ny ilaina amin'ny mpihaino. Le ilaina anazy zao raha ohatranà zao ilaina amin'ny sakafo, fitafy, ze tiako ohatran'ny hoe mba misy tiako hovidiana, ze tiako ilaivana anazy amin'ny fiainako ze tiako atao aminazy zany ilaina. Mba ohatran'ny olon-drehetra ianao zany fa tsy hoe tsy hoe tena mifadiranovana ohatr'izay. Ny ahy zao Dia eo ilaiko amin'izay le le izy mitady amin'ny anazy. hoe ilaiko le vola amin'ny hoe hampandrosoako ny fiainako hoe mba ho amin'ny tsara fa tsy hoe amin'ny zavatra ratsy ohatsy hoe de hangalatra azy de hitady vola mba hangalatra vola mba ataoko mba hahatsaratsara ny fiainako fa aleoko hoe mitady vola de mba amin'iny ny hampandrosoako ny fiainako hoe mba hihatsara foana. Ka le mangalatra koa nge no eritreretiny hoe mba hampandrosoany ny fiainany koa e. Ka zay zao le rafiratsiny zay. Satria mba hampandrosoany ny fiainany koa no angalarany an'iny ko atao inona ary iny vola iny raha tsy hampandrosoany ny fiainany koa. Eny e, mitovy nge le izy fa le fomba itadiavana anazy no mety tsy mampitovy anazy e. Ny ahy hoe entiko amin'ny tsara le izy hoe manao zavatra am-pahamarinana fa tsy manao tsy mangalatra. Fa ny ny sasany hoe aa ataoko ze azahoana an'io tsony hoe ianao mety voaendaka de alaiko le vola. Ka ahoana izany no mba hahatonga, ahoana izany no nahatonga anao hoe, ny olona rehetra moa ho an'izay daholo hoe tsisy mankany amin'ilay tsara ilay izy izany fa ianao izao hoe hoentinao amin'ny fahamarinana dia ahoana izany no, ahoana izany no nahatonga an'izay hoe ny anao hoentinao amin'ny fahamarinana ilay izy? Hoentiko amin'ny fahamarinako ilay, hoentiko amin'ny fahamarinana ilay izy satria izaho ohatrany hoe miasa dia tsy mitady zavatra hafa ankoatrin'iny aho, tsy mitady hoe ohatrany hoe miasa amina orinasa dia aleo aloha alaiko kely rangahy ity ciment ity e. Dia raha ho anareo ireo izany hoe ilainareo mitovitovy ihany ve aloha ilay valinteny hoe ohatran'ny eny Kolo sy eny Tsoa ny ilainareo an'ilay vola? Ie, izay no ilaina vola, fivelomanao amin'ny fiainanao, hampilamina anao izany. Raha ho anareo zany hoe rehefa velona nareo a, de milamina ny fiainanareo a, de possible ve raha nareo en tant que tenanareo mihitsy hoe nareo ve mahay mionona zany amin'izay eo am-pelatananareo zay? Raha ho anahy manokana aloha, raha miresaka fiononana, nandalo ny tsy fisiana, nandalo koa ny fisiam-bola, fa tsy hitako hoe ahoana ilay izy fa ohatran'ny hoe efa taty afara zany vao hoe nanionona tamin'izay resaka vola izay. Mahay mionona zany ianao zao? Raha izaho manokana amin'izao misy anahy zao. Na ry nareo? Raha ny olombelona Dia eo mihitsy ny hoe amin'izay nareo mahay mionona zay zany, hainareo zany no mifehy an'ilay vola raha izao. Mazava ho azy Amin'izao dia hay mifehy. Ie. Dia ahoana nefa ny olona tsy mahay mifehy amin'ilay izy? Nareo mahay mionona io ve zany samy miteny hoe raha omena vola be dia non aa za efa mionona amin'ity, zay ve le mahay mionona sa ahoana? Ah, tsy zay le hoe mahay mionona. Sao dia hoe tsy omena ve le izy? Tsy hoe zany ka le mahay mionona ohatra hoe misy manome anao dia mionona nefa tsy hoe ah tsy hanaiky aho raha tsy ry tena angalariko mihitsy iny anazy io fa nahoana moa iny tokony mbola ho anah konko izy. Fa rehefa misy eo zany dia misy dia mionona ianao, rehefa tsisy eo ah dia mitady zay eo fotsiny fa tsy le voatery hoe tsy misy angala. Le mahay mionona zany le izy tsy hoentinao any amin'ny toe-tsaina ratsy fa any amin'ny tsara zany le izy, rehefa zay le hoe mahay mionona. Tsy mitahaka any amin'ny zavatra ratsy zany e, fa le eo am-pelatananao na izay azonao dia mba hoe any amin'ny tsara le izy. Nareo mahay mionona io zany zao ohatra hoe misy vola dollar ray trano ary omena anareo a, dia raisinareo sa tsy raisinareo? Raisina ihany aloha, ilaina ny vola. Za ve misy Raisina le vola dia mahay mionona amin'izay. Raisina ange hoe ohatra zao za zao ohatra hoe miasa, ohatra hoe miasa ohatra zany hoe miasa amin'ny société lehibe ohatra hoe mikarama ohatra zany hoe amina million. Dia mahay mionona amin'izay satria izay no nianarako ohatra. Raha tsy nianatra indray aho ohatra fa ohatra hoe ahoana moa izany miasa asa kely teny ohatra dia efa mba hampivelomako teny. Ohatran'ny hoe ilay mahay mionona izany ohatran'ny hoe lasa tsy manana saina ianao hoe andeha hangalatra aho fa tsy mionona amin'ity anah ity aho rangahy. Na hoe andeha hanao an'izao aho rangahy fa tsy tiako hoe ity fotsiny ny anah. Fa hoe itsy misy asa dia atao io aloha dia rehefa izay aloha ny azo a, raha misy manome asa tsara noho iny moa dia manao an'iny indray ianao. Eny e, fa nareo aloha miasa, manana karama tsara, normal, miaina andavanandro, fa nomena anareo le vola ray trano, de de satria mieritreritra zany mihaino anareo any an-tokantrano hoe aiza koa nisy ahionona fotsiny amin'izao zany fa tsy maintsy mikarokaroka e, tsy mitombina izany, nareo nefa manamafy hoe zay me mionona, Dia raha omena vola be amin'izay nareo a, raha amin'ilay olona mantsy ny mahay mionona heveriny hoe tsy mandray intsony aho izany raha misy manome, raisinareo ve ilay izy? Raisina rehefa misy manome. Raisina tsara mihitsy. Dia rehefa raisinareo ilay izy a, dia amin'izay sary izay ve nareo tsy hoe ihany hoe kay mbola mitady ihany hay mila ihany sa ahoana ny fanazavanareo anazy? Aminà zao a, miankina am'le ohatsy ny hoe omena vola be ray trano a, Miankina an'le anomezany anah le izy hoe sao de misy ambadika hoe ameko anao. Tsisy ka, madio ilay anomezako anao anazy. Ie, raisiko aloha raha madio ka. Ka ny anah mantsy zao raha ohatra hoe misy vola eraky ny trano zany Hoentiko anaovana zavatra tsara aloha le izy fa tsy hoe avy eo hoe mahazo vola ray trano aho dia avy avy eo tonga de hirobaroba be hoe nividiako daholo ity an. Tokony hoe mba mahay mandanjalanja tsara amin'izay hoe. Azoko ilay izy fa le valinteny any an-tokantrano koa tsy maintsy valianareo ihany. Dia fanontaniako manaraka indray ara ny hoe nareo zany, nareo rehetra rehetra mihitsy tonga dia mahasahy miteny be mihitsy hoe zay me mionona, zay me mionona, manana ze eo am-pelatanana dia izay dia ampy. Afaka mba zaraina amin'ny mpihaino ve hoe ahoana no mahatonga anareo hanana an'izany toe-tsaina izany? Raha ho anah manokana Dia mba tsara ve aloha izany toe-tsaina izany? Tsara aloha izany e. Ahoana no mahatsara azy aloha ary e? Ilay mahatsara azy angamba. Voalohany aloha ny mahatsara anazy a, tsy miahiahy ianao mandeha, tsy mitsiriritra ianao fa mandeha milamina tsara ny fiainanao, tsisy hoe ah ry misy Ka ianao kosa sao dia efa ianao mihitsy ny toe-tsaina ilay tsy tia mivoatra mihitsy fa Ah, tsy izay. Fa rehefa hoe vary mena dia vary mena foana fa tsy azo atao riz cantonais. Tia mivoatra tsara mihitsiny fa efa ampy, efa tsisy zavatra eritreretina intsony izany ka na misy eo vola na tsisy eo vola dia mandeha ho azy ny fiainana. Tsara le mahay mionona satria ze eo am-pelatananao zany mba hifalianao. Zany hoe raha misy le vola tsy maninona, raha tsisy dia efa zatra an'izay zany ianao hoe mahay mandanjalanja an'le izy, mahay mampiseho hoe ampy anah ty. Amin'izay ianao zany hoe mandeha any amin'ny lalana tsara foana hoe tsy mandeha any amin'ny zavatra Satria ratsy manko ilay tsy fahaizana mionona lasa mitaona anao any amin'ny fanaovan-dratsy. Ny tsy ma- eo ihany koa ilay tsy fahaiza-mionona aloha raha amiko hoe mahay mionona ve nareo? Amiko aloha izany an, mahay mionona, tsy eo ny marina ihany koa hoe eo ny amin'ny lafiny hafa fa eo teren'ny zava-misy koa aza satria mahay mionona automatique satria raha izaho ary ve tsy afaka ny hangalatra? Dia ahoana moa ny tsy manana hery hangalatra ary tsy manana fitaovana entiko hangalarana? Raha nisy izany mety nanao ihany. Ehe, ka izay no teneniko anao hoe amin'ny lafiny anankiray dia mahay mionona amin'ny eo am-pelatanako aho satria iny no raha ohatra hoe misy mantsy ny olona mantsy hoe sarety ny ananana dia nieritreritra izy hoe tonga dia handeha hitondra camion, ahoana moa ny fahefany tonga dia ahafahany hitondra camion nefa sarety no no entiny? Ka le teninao hoe za tsy afaka mangalatra no mahatonga anah mahay mionona, tsisy fitaovana sy ny sisa, raha misy ve zany de mangalatra? Raha ny tiako hatongavana amle hoe misy mantsy hoe hoe miteraka zavatra ratsy le tsy fahaiza-mionona, raha vao une fois ianao zany tsy mahay mionona dia hanana tendance ianao amle za hoe aleo hangalatra aho zany am fa tsy afaka tsy afaka hampionona anah ty eo eo am-pelatanako ty, dia ianao ihany nefa no hibaby ny zavatra nataonao, satria ny zavatra nalaina tamin'ny tsy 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 fahaiza-mionona mantsy an, miteraka tebiteby ao aminao ao an-tokantrano ihany koa iny, satria hoe ty zao dia na na ny fahitako ny zavatra ao an-tokantranoko ao hoe nalaiko tamin'ny tsy rariny, Dia efa mikiky ny atidohako hoe hay dia isaky ny mahita ny ohatra hoe nangalatra aho Dia zany lasa. nareo miteny hoe tsara le mahay mionona. Tsara ny mahay mionona. Dia te hiteny ve nareo amin'izany hoe aza ampitomboina intsony ny eo am-pelatanana fa rehefa ampy dia izay hohaniny any an-tokantrano. Le izy tsy any amin'ilay hoe Tsy aza afaka ampitomboina. mampitombo ny eo Tsy izay am-pelatananao le izy raha ianao za fa manokana. afaka mampitombo ny eo an-tananao ianao fa ho entinao amin'ilay tsara foana izany ny anaovanao anazy. Fa tsy hoe tsy ho ampitomboina le vola. Dia izay ilay tiako hoe ampitanareo mihitsy any amin'ny tokantrano hoe ohatry ny ahoana ny vokatra ny mahatonga, inona no mahatonga anareo miteny hoe aleo mahay mionona. Satria ilay tsy fahaizana mionona miteraka voka-dratsy. Lasa mampitsiriritra dia lasa mampite hoe lasa mitondra ny sainao hoe andeha hangalatra, andeha hamono olona, andeha hanendaka, andeha hanao an'izao raha vao ohatra hoe tsy voafehinao io ilay fahaizanao mionona io. Dia lasa mampiteraka zavatra ratsy izany satria raha tsy mahay mionona ianao tsy hieritreritra mihitsy hoe inona moa izany. Sady miteraka aretim-po koa izany ilay tsy fahaiza-mionona anao e. Lasa marary fo ianao hoe hay. Efa tratra ianao. Hoe ry anona manana an'izao dia izaho toa tsy manana. Lasa ohatr'izay ilay izy, voka-dratsin'ilay tsy mahay mionona izany. Fa rehefa ao anatinao ilay hoe tena mahay mionona ianao hoe izao dia. Tsy marary intsony ny fonao. Ilay mahay mionona izany ve, ilay izy tsy hoe tsy hiezaka mihitsy ianao an, fa mba miezaka izay ianao fa ho any amin'izay hahatsara anao foana e. Tsy mba hitarika anao any amin'ny zavatra ratsy izany ilay izy fa lasa ratsy indray ilay izy rehefa any amin'izay lafiny izay fa mba hiezaka ho any amin'ny tsara foana fa mionona izany an, rehefa io ny eo dia io. Mahay tsy misy koa nefa zany nareo. Ie Tena mahay zay tsy no misy. tena tsara. Ny olona Zay mahay aloha mionona mahay zany an'izay. mahay miaina amin'ny misy Zay dia le hoe mahay mahay miaina mionona amin'ny tsy ko mahay misy. mahay mionona. Tena mahay mionona Fa mihitsy. nareo kosa ary ve zany tsy mba te hanambola? Tsisy olona tsy te hanambola Tsisy olona zany tsy te aloha. hanambola. Zay aloha te hanambola e. Te hanambola. Izany dia misy amin'ny olona daholo izany Misy hoe Te amin'ny hanambola. Satria ilaina ilay Zany hoe vola te mba. hanambola nareo fa mahay Mahay mionona mionona. amin'izay Fa efa mahay misy eo mionona hoe am-pelatanana. Misy moa ilay izy vao Aminà. may tsara, tsy misy ilay izy dia Dia efa iainana. izany. Foana. Mazava ho azy moa matoa miasa Dia te afaka hanambola. mba ho hazavaina kosa ary hoe fa maninona zany nareo rehetra rehetra eto amin'ny plateau eto tonga dia nitovy saina ohatr'izany a? Inona ny lalana nodiavina nahatonga anareo tonga amin'izany hoe tsy ohatry ny olona rehetra rehetra hoe tsy miketrika afa-tsy vola ary nareo marina ve aloha izay e? Ny sainareo zany amin'ny alina rehefa matory tsy mba miasa saina vola mihitsy ve sa? Tsy maintsy miasa saina Tonga Za dia manokana lasa aloha matao hoe amin'izany hoe tena hoe tsy misy miasa saina amin'izany. Efa nareo mitady Nefa vola ange. rotiana fotsiny ilay hoe andeha hiasa Sady dia zay fa miasa tsy dia mamaky Ohatry ny loha hoe fiainana amin'izany fotsiny izany Farany sisa ilay hangalatra mitady ve vola. hoe Misy dia misy, tsy misy dia tsy mampiasa loha fa Ohatry ny hoe efa rotiana fotsiny izany ilay mandeha mitady Dia vola e. afaka zaraina amin'ny mpihaino ve hoe ahoana no nahatonga amin'izany sary izany? Ny ohatry ny anahy manokana izao no nahatonga an'izany an, raha hoe ohariko amin'ilay fiainana taloha. Ilay taloha izay Tamin'ny mbola tsy tao amin'ny Aoshoa. Tsy tato amin'ny Aoshoa. Raha hoe efa taloha moa mbola tsy tena hoe mbola kely be fa efa tanoranora mbola tsy tato amin'ny Aoshoa fa raha hoe hitako amin'ilay miarakaraka amin'ny namana tany ivelany tany izany ohatra dia lasa ohatran'ny hoe manana saina ratsy izany ianao rehefa ohatra hoe tsy mahay mionona amin'ilay vola dia dia mitaona ohatra hoe mangalatra, misolokiloky, manambakambaka ankizy, ohatrohatran'izany. Dia nefany avy eo ah ianao avy eo tsy mahazo aina akory fa mitebiteby kely ihany hoe hay lasako ny an'iny dia ohatran'ny hoe. Ohatran'ny hoe izy izany aloha aloha dia efa ohatran'ny tsy nahazo aina fa nefa atao foana ihany fa tsy afaka fa ohatran'ny hoe atao ihany ilay izy satria ohatran'ny hoe azahoanao tombontsoa ho anao ilay izy dia atao e. Dia rehefa taty taty aoriana amin'izay aho rehefa hoe tonga tonga tato amin'ny AOSHA dia to dia mahatsapa hoe tsy mety ilay izy dia satria ilay tsy fahaizanao mionona mihitsy no mahatonga anao hanao an'ilay ratsy amin'ilay fanambakana sy ilay ohatran'izay. Dia izany no mampatonga an'ilay hoe rehefa tato amin'ny AOSHA ianao a, dia to dia ilay ratsy mihitsy aloha no miala, dia mandeha ho azy amin'izay ilay fahaizana mionona amin'ilay vola satria ilay tsy fahaizana mionona amin'ny vola no mahatonga anao ilay misoloky sy ilay sy ilay manambaka olona sy ilay sy mangalatra. Dia ianao izany raha vao tonga ato amin'ny AOSHA dia efa hoe efa hoe tsy tia ratsy e, dia vao mieritreritra fotsiny ianao hoe ndeha hisoloky an'dry dia to dia efa ny sainao hoe ratsy izany, manimba olona Raha ny ahy indray izany, izao maka an. ny olona izany dia efa dia afaka ho azy dia efa mionona ho azy amin'ilay tsy tsy hanana an'ilay vola. Vao tonga tato Satria amin'ny AOSHA izany an, le toe-tsaina mihitsy izany no novain'i AOSHA no tena marina. Tsy hirona amin'ilay hoe raha tsy manana aho dia handeha hangalatra, raha tsy manana aho dia handeha hanambaka. Le toe-tsainao mihitsy izany no tonga dia tsy amin'izany intsony mihitsiny e. Fa hoe tia ny ananako aho, dia tia ny ampiasaiko aho, dia tia ny iainako aho, haiko ny miaina amin'ny tsy misy, haiko ny miaina amin'ny misy aho. Le toe-tsaina mihitsy izany no novain'i AOSHA satria efa nesoriny le toe-tsainao ratsy le hoe tia mitsiriritra, te hanana an'io retraretra io fa hoe rehefa mihinan-kanina ianao a, mitafy ianao a, dia efa mionona ianao Fa izany nefa hoe ve mba ampy anaty manam-paniriana ihany hoe mba fa te ho to- ohatr'izao, te hanana an'izao? Ianao manana faniriana fa rehefa misy iny eo an-tananao iny a, afaka tanterahanao iny fanirianao iny hoe mba te hanana an'izao indray ahako na ohatr'izao indray. Dia nareo roa izao niteny hoe tao amin'ny Aosoa no nahatonga an'ilay fiovanareo. Dia hoe lasa nainionona, lasa tsy manao hoe te hanana an'izao hoe izao, nefa manam-paniriana ihany hoe mba te ohatr'izao fa rehefa tsisy moa dia tsisy, rehefa misy dia misy. Tsy mitarika hoe ve izany toe-tsaina azo tao amin'ny Aosoa izany hoe lasa tery izany nareo tsy afaka mivoatra fa tonga dia ohatran'ny hoe inona moa izany ny ilazako an'azy, ohatran'ny hoe tonga dia ahoana moa izany e? Tonga dia voafehy fotsiny hoe mionona amin'izay misy eo dia izay, misy izy tsisy a, raha ary raha maniry zavatra dia izay, mi- tonga ilay izy tsara, tsy tonga ilay izy amin'izao. Izany hoe tsy manakana ny mety hoe mba fivoaranareo eo amin'ny fiainana Tsy izay mihitsy aloha ilay izy Azoko satria. tsara ilay fanontaniana satria izaho moa no nametraka ilay izy teo tato amin'ny Aocha ilay izy niova. Dia ilay izy tsy voafehy a, sady tsy misy hoe teritery. Satria le fitiavana ato anatinao mihitsy zany to de hoe tsy tiako tsy te hanao ty ratsy ty aho e! De aiza moa zany le fitiavana anie zany no mamehy an'le izy ve? Satria le fitiavanao mihitsy hoe za tsy te hanao ratsy de nefa ianao rehefa le tsy mahay mionona amle vola de ny hanao ratsy ihany ny ao ambadik'izay. De nefa ianao rehefa tonga ato amin'ny Aosha de tsy te hanao an'le ratsy ianao. Dia izany hoe Ny ilay. tiako tenenina mantsy, ohatrany hoe raisintsika hoe inona re izany hoe misy fivoarana mandeha, dia nefa ohatra fotsiny hoe raha tonga eto Madagasikara izao ohatrany hoe tsy mampiasa intsony ny vola fa tsy maintsy en ligne daholo ohatra ny paiement. Amin'izay fotoana izay izany ianao tsy maintsy manao mampiditra banky izany ny volanao rehetrarehetra, any anefa tsy hoe vola 100 000 no ampidirinao any amin'ny banky. Dia amin'izay, izay izao fivoarana izay a. Dia nareo ve izany tsy voafetra hoe aa rehefa tsy misy dia aleo izany dia efa izao fa tsy afaka hiezaka mihitsy hoe mba afaka hivoatra hitovy amin'ny olona e. Afaka miezaka tsara mihitsy hivoatra hitovy amin'ny olona. Afaka miezaka mivoatra. Sao dia hoe voaborné amin'ilay hoe mila mionona ozy ny Raha ny anahy tenin'Andriamanitra. manokana mantsy izaho aloha dia efa niainako daholo mantsy izy anakiroa ireo dia nanaovako comparaison. Satria efa niainako ny tsy nahay nionona, dia efa niainako koa ny nahay nionona. Dia anjarako nandanjalanja hoe aiza no metimety kokoa teo amin'ny fiainako hoe le tsy nahay nionona ve sa le nahay nionona? Fa za teo efa efa mipetraka teo amin'ny place-n'le tsy nahay nionona. Satria mahita ny namako mba hoe manao ny zavatra mba tsaratsara eny aho dia mba tsy hanaiky koa za fa mba hanao an'le tsaratsara. Nefa le za tsy miasa amin'io fa te hanao ny tsara fotsiny. Tsy maintsy mitsiry ny saiko hoe aleo mba hangalatra aho mba hitovizako mba ho tsaratsara mitovy aminazy ihany koa. Nefa rehefa avy eo izany ohatrany mandatsa anah ilay zavatra anaovako hoe eh ity zavatra nanaovako ity nefa dia azoko tany amin'ny halatra fa tsy hoe azako tany amin'ny tena hoe ny valeran'ny herim-poko ilay izy. Dia ohatrany tsy dia tena hoe à l'aise aho izany ao anatin'izay satria zavatra tamin'ny halatra. Na nangalatra aho taloha dia ohatra hoe mba misy salon kely ao an-tranoko fa isaky ny mijery salon aho dia ohatra mandatsa anah ilay salon hoe salon azo tamin'ny halatra io. Fa tsy hoe salon azo tamin'le. Oviana aloha le izy tsy ndry tsara Tao amin'le tao amin'le fiainako teo aloha zany e. Le tamin'le tsy nahay nionona. Taiza, ahoana le teo aloha aloha? Teo aloha zany de tena mipetraka tao amin'ny place-n'ny tsy nahay nionona. Tamin'ny vaninandro manao ahoana le tianao tenenina hoe tao aloha? Tao amin'ny vaninandro mbola tsy tato amin'ny Yahosoa. Eeh, mbola tsy tato amin'ny Yahosoa de mipetraka tao amin'ny palace-n'izay tsy mahay mionona zay. De rehefa tsy mahay mionona de mahita ny eo an-tanàna hoe ah manana an'i anona Rakoto, manana anona, de mba te hanao mba te hanana koa aho nefa. Fa le zava zany nefa olona hoe tsy nianatra hoe na olona niasa tany amin'ny orinasa ahafahako manana an'l mitovy amin'le nenazy de tsy maintsy mandeha ny halatra sy ny retraretra de mba manana koa aho fa rehefa matoritory aho ka mijery an'le fananako ao an-trano de mandatsa an'ahy le izy Fa le fanontaniako amin'izay mantsy le teo hoe ho anareo le ato amin'ny Aosoa amin'izay ve hoa tsy hoe Lasa olona tena voafehy be e! Hoe tsy manana liberté hivoatra mihitsy izany Sens contraire, ny ato ary ny tena liberté. Izay mantsy izao toe-tsain'ny olona hoe ny olona mpivavaka fatoran'ilay toko sy andininy daholo dia miraikitra eo. Toko sy andininy mantsy izao ilay hoe mahaiza mionona amin'izay eo am-pelatananao dia sao dia izay ilay mahatonga anareo hoe Zay mahay mionona. Tsy izay. Raha ny amiko aloha izany an, tena tsy izay. Satria na na ato amin'ny Yahosoa-ko ary ianao an, tena manoro mihitsy le mpitondra anao ato hoe mitadiava asa nareo, velomy ny tenanareo fa aza mangalatra ianareo. Rehefa mifanaraka amin'ny sitrapon'i Yahosoa izany dia. Maniraka anao mihitsy izany izy hivoatra. Hanaraka ny fivoaran'ny fiainana hoe ah miasà nareo ah, ataovy izay mety, tsisy mivoavoara mankany amin'ny tsara. Ianao zany raha hoe hoe mivoatra ho amin'ny tsara raha hoe misy fivoarana tsara mandeha dia ho amin'ny tsara ny fisainanao fa tsy le hoe any amin'ny fitsiriritana ratsy, tsy misy olona hoe hoe tsy te hivoatra mihitsy aloha e. Fa ho amin'ny tsara raha te hivoatra ary ianao dia ny tsara foana izany ny ao anatin'ny fisainanao. Eo ihany koa mantsy ny toe-tsain'olona koa hoe ny fivavahana ohatran'ny hoe fanambakana. Nareo zareo zany zao ohatran'ny ao amin'ny Yahoshua dia sao dia hoe ambakaina amin'ilay toko sy andininy hoe mahaiza mionona amin'ny Ka le mahaiza mionona ao amin'ilay tenenina ange hoe sao dia Izany hoe lasa mangalatra ianao avy eo e. Ka toko sy andininy tsy azoko anie hoe zany hoe inona ilay toko sy andininy manambaka ao zany zao. Ka toko sy andininy henoko zao dia hoe tena Le mahay mionona ange tsy amin'ny midika hoe fahafahana aza tanteraka ny ato mivoatra amin'ny e. Yahoshua. Tsy midika hoe aza miezaka. Am-pelatananao satria hoe Fa raha le tsy mahay mahay mionona ianao dia mionona lasa ianao hangalatra ianao avy eo dia miezaka lasa fa ho amin'ny mandika tsara Izany hoe malalaka tsara izany. Tena malalaka tsara ny miaraka aminao. Malalaka tsisy Satria le teritery izy tsy zany eo. midika le hoe mahay mionona hoe aza miezaka tsony na hoe aza mivoatra tsony fa zany ara tena vao may hoe ohatran'ny hoe mbô miaina normal ianao zany andeha hiasa andeha hanao retraretra e. Dia nareo nefa zany malalaka hoe afaka manana projet ohatry ny olona rehetra rehetra. Mahaleo tena tsara hoe anah ny projet-ako zao a, tsy hoe satria mantsy ny ohatry ny hoe izy soratra masina soratra masina fa raha ny fiainana eto ambonin'ny tany dia efa tsy mampino intsony izany hoe amin'izao vaninandro izao izy hionona amina vola izany a, ohatran'ny hoe tsy mampino, dia raha vao miteny an'izay nareo dia raisin'olona hoe fandemen-tsaina anareo izany, mba tsy hivoaranareo, mba tsy ohatr'izao, fanararaotana anareo izany, fanambakana anareo izany zavatra misy izany. Zavatra mandeha, zay le tiako ho hazavainareo tsara mihitsy hoe mahay mionona le teninareo tenenina nefa nareo zany afaka miaina amin'ny hoe fiainanareo te hivoatra, manana ny projet, tsisy miditra amin'ny fiainanareo zany ve zany e? Tsy misy mihitsy ka, le zany tsisy idiran'ny hoe fanambakana sy fandemen-tsaina fa. Fa le hoe mahay mionona manko tsy hainy le le eo an'le tsy fiononana manko le efa nazavaiko teo le hoe lasa mangalatra nefa zay le efa tsy hainao tsony tsy tianao tsony zany ary ny tena vao miha malalaka ko ianao zao raha hoe hangalatra ohatran'ny hoe mbola teritery ianao mitaitaina hoe ho tratra ve sa tsy ho tratra nefa ianao ato amin'ny asa mahay mionona dia miasa tsara fotsiny ianao dia mianatra tsara ohatran'ny olon-drehetra Malalaka ianao zany amin'ny fampiasanao izay tianao atao amin'ny volanao. Manana projet ianao rehefa hianatra manana projet ianao amin'ny asa ataonao. Fa tsy mitaitaina hoe le tery nge le hoe ianao mitaitaina e, inona moa zany ampitaitaina anao raha hoe inona moa zany no tery raha hoe ianao ary tsy mitaitaina tsy manin tsy maninona fa Ka malalaka raha ny tsara. amiko manokana mantsy zao an, ny tena raha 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 tamin'ny za mbola tsy tato amin'ny Yahosoa dia ny nitadiavako vola aloha dia mba tena hoe hampalaizy anah mba hoe hahitako fahasambarana sy fifaliana sy ny rehetra rehetra e. Zay aloha zany no nitadiavako vola aloha voalohany indrindra hoe ah mba mitovy amin'ny rehetra aho, Mba falifaly ihany koa izaho eo amin'ny fiainako satria hoe mba isaky ny mahita zavatra dia ah tena tamin'ny herim-poko fa tsy tamin'ny an. Dia ohatran'izay mihitsy izany ny ato amin'ny Yahosoa. Raha izao izaho manana fananana ato amin'ny Yahosoa tamin'ny alalan'ny projet izay nokasaiko ka nazahoako fananana. Dia faly aho mahita anazy hoe tena ah, tamin'ny zavatra madio no nazahoako an'io. Tsy mandatsa anah ny eritreritrako. Zay Tahaka le hoe an'ilay tsy zavatra tery. taloha tany. Ary tsy tery aho. Ary à l'aise aho zany mahita ny zavatra ny hoe herim-poko mihitsy no nazahoako an'ilay zavatra fa Malalaka tsy ianao tany amin'ny fampiasanao ny volanao. Fa tsy tany amin'ilay halatra. Ah, dia amin'ny fampiasanao ny volanao ianao malalaka tsara. Malalaka tsara ary tsisy manery aho amin'ny zavatra tiako Misy atao. mi-compte ve ohatrinona ny any? Iza moa ny compte-n'ny volanao ao fa. Vola eny am-pelatananao. Za ihany mahay anazy. Tsy za zay kosa aloha e. Satria ianao zao raha tsy hoe tsisy manam-bola tamin'ny ao Soa a, misy manam-bola be ato. Eny marina hoa, tsy mampahantra anareo ve izao sary hoe Tiako tenenina sao jerena noho ny amin'ny hoe teritery a, dia hoe mahatra anareo, Mahazazaina daholo ny atao amin'ny misy ao Soa manaparitaka mihitsy feo any hoe misy fanamam-pahatra Ka ao. le lohahevitrareo mantsy tena mifandraika be amle ohatran'ny hoe misy fanaratsiana ankolaka mandeha dia izay mahatonga anah miditra amle resaka. Ka ny feo henoko moa zao a, raha za manokana zany no maheno misy fa misy fanamam-pahatra amin'ny ao Soa. Zay zany. De. Feo henonao amin'ny sofinao? Henoko amin'ny sofiko any mandeha any. Hay tenenin'olona. Hay tenenin'olona. Tenin'olona fa tsy hoe feo henonao. Ah, tsy tamiko koa fa olona no nahenoka an'ilay izy hoe misy fanamam-pahatra amin'ny ao Soa ao. De hoe ahanka rehefa tsy mahita ianao aloha de iny vava mpanaratsy iny Zay zany. mantsy mahatonga anambaliana koa hoe zao mahay mionona zao ve tsy hampahantra. Any tsisy ato zany tsy hoe tsisy tsy hoe tsy manam-bola ato fa hoe tsy hoe mahatra daholo ny ato. Fa Ny tena mandeha moa zany zao hoe raha vao resaka fivavahana io dia ohatran'ny hoe mahantra foana zany presque ny olona rehefa hoe mpivavaka satria ohatran'ny hoe ambakain'le ohatra hoe mpitondra dia to dia laviko tsara laviko ilay izy. Nefa ny zavatra Lavinao satria. To dia laviko ilay izy satria le ato zany tsy misy hoe izay araka izay hoe tsisy teritery ato e, tsisy fanerena ato hoe ianao tsy maintsy manao an'izao na hoe ianao tsy maintsy ataonao ity, tsy Sao dia maintsy mba vitainao nisy ity. hoe taty ny karamanao. Tena zay aloha tena tsisy e, tsy mbola natao an'izany aloha, za aloha tena mbola tsy nisy e. Ny ao Soa zany fitiavana foana ny andehanany. Safidiko manokana fa tsisy manery anah hoe tsy maintsy zao ny Raha ohatra hoe nisy ny tery a, mino aho fa tsisy hoe teto tsony tsika rehetra rehetra reo nefa tsika zao efa misy efa firy taona de raha raha misy ny fanerena tsisy hoe tery fa tonga de hoe safidy fitiavana zao no zany. Afaka afaka mijanona ato ianao de afaka miala ianao, afaka araka ny arakaraka anao ihany io fa ato tsisy fanerena Ato koa tsisy manery hoe tsy maintsy mijanona. Zavatra rehetra rehetra mbola. Tsisy hoe alefaso ny volanareo na hoe ana tsy maintsy ataon'zareo ny vola, tsy misy Tsisy an'zany hoe ato. trondromiko amin'ny antsy ianao rehefa tsy manome vola. Izy koa ange tsy hoe le hoe tsy mahay mionona koa anie tsy hoe hoe hiditra ao am-piangonana anao de atoritory e! Tsy ohatran'izay le mahay mionona tianay tenenina angamba fa ny mahay ny le le hoe mahaiza mionona, miasa ianao, mitsemboka ianao satria efa lalàna zany hoe mitsemboha nareo de miasà nareo De amzay nisasaranao tamin'ny hatsembohanao an, Nihinananao. iny ampy anao iny angamba, fa aza ampiana zavatra hafa hoe ampiana halatra na loka na retraretra fa efa ampy anao iny nisasaranao natsemboka anao iny, fa le hoe tsy hoe mahay mionona akory de hoe atorotoro fotsiny anao de aa mahaiza mionona eo anareo fa tena miasa mihitsy le izy ka. Ka nahatonga an'le Ka na olona tsy mahay mangalatra ara mionona anie mba anie an. mitsemboka koa reny vao nga reny moa tsy mitsemboka, Le mitsemboka mihitsy fahotana reny vao mihitsy e. mahazo reny mangalatra reny. Le fahotana mihitsy no mahatonga an'le olona tsy ato amin'ny Auchan tsy mahay mionona. Fa tsika, za zao efa tonga tato amin'ny Auchan a, novainy mihitsy izay toe-tsaiko tsy mahay mionona zay. Nesoriny daholo le fitsiriritana ratsy tato aminà hoe tsy maintsy hanana an'ry aho na tsy maintsy hanana an'ry. Zay zany tato amin'ny Auchan hoe nesoriny daholo le zavatra ratsy tany aminao mahatonga anao hoe tsy mahay mionona ny eo am-pelatananao fa hoe te hanana an'ry, te hanana an'ry. Nefa amin'ny ratsy ilay izy. Fa ato amin'ny Auchan zany ianao raha mivoatra ary dia ho amin'ny tsara foana. Na mitsiriritra ary ianao an, mitsiriritra ho amin'ny tsara hoe mba te hanao tsara ianao. Fa tsy any amin'ny zavatra ratsy mihitsy izany ny alehan'ny fisainanao e. Fa Izany ho hoe amin'ny tsara fehiny an, raha foana. ho anareo hoe efa ato amin'ny Auchan dia voafehy izany ilay vola. Azo atao izany ny mahafehy tena amin'ilay, tsy hoe fehezina ny volanareo fa hoe azo atao izany ny mahay mifehy an'io vola io satria hoe mba tsy ho any amin'ny voka-dratsy hanimba an'ilay. Ato amin'ny Auchan ireny Io izany, na dia hoe arakaraka ny teny Sirena teo hoe. Mandanjalanja an'ilay izy izany. Na dia atao hoe misy vola iray trano avy any tonga dia voafehinao foana ireo fa tamin'ny Auchan Dia izany. izay ilay tokony hampitanareo mazava amin'ny mpihaino amin'izay. Raha isika aloha ny tsena, Mahatonga an'izay hoe ato amin'ny Auchan tena hoe mahafeno Tonga dia tena. miteny ka fa tsy hoe raisiko kely. Dia feno fifaliana ka na misy eo na tsy misy an, dia ireo fifaliana ato anatiko an, ampy anah. Dia misy eo an, Faly be aho, tsy misy hoe vao may koa aho faly satria ato amin'ny ao an-trano feno fifaliana. Ny anton'ilay itadiavana an'ilay vola teo manko ilay araka ny resahantsika teo dia ilay resaka hoe mba hifaly, mba hiadana. Dia nefa ianao efa ato amin'ny Auchan moa dia efa mahazo an'ilay fifaliana dia dia ohatran'ny hoe mahay zany anisan'izany ny ny antony voalohany ny anisan'ny anankiray teo manko no teneniko ilay hoe tsy ao aminao intsony ilay ilay ratsy, ilay fitsiriritana ratsy satria tsy tianao ratsy dia lasa mionona amin'ilay vola ianao. Fiononana amin'ilay vola anankiray konkoa eo amin'ilay efa fifaliana iainanao ato amin'ny Auchan dia inona intsony moa izany ko ianao rehefa falifaly dia ohatran'ny hoe misy io dia mihinana tsy misy io dia efa izay izany. Ny ato amin'ny Auchan izany le fitiavana mihitsy efa be da be a, dia le fifaliana be da be a, izany hoe le vola iny tsy maintsy tedavina iny. Ny ahy zao nahaizako ny olona, tena nahaizako ny olona zao satria marina mihitsy ny hoe nangalatra be mihitsy aho taloha, tamin'ny mbola tsy tato amin'ny Auchan, nangalatra, tena mahazo a. Tena mahazo, io moa tsy za rery fa ho an ho an raha ho an'le namana zany raha mahita ao an-tokantrano ao, raha mbola mahatadidy dia fantany tsara mihitsy ny hoe reny namana reny fa tsy any intsony tsika fa tsy any intsony tsika fa efa efa fiainana vaovao zao aty amin'ny Aosoa satria n'inona? Zay le hoe te hanam-bola e, te mba hanana fifaliana, hitovy amin'ny tanora namana sy ny maro samihafa, hitovy an'izay rehetra mba hanana hanana an'izao dia mba tokony mba hanana koa ny tena fa tsy hoe Le miroverova ozy ny ataon'ny sasany tondro molotra. De zay zany mahatonga an'le ratsy be hoe tsy mahay mionona de tsy maintsy nefany a tena sarotra ny miala amin'io. Sarotra zany no niala tany fa rehefa tonga tato amin'ny Aosoa de tsotra kely daholo ny retraretra. Satria. Afaka ho azy le lasa hoe ohatry ny za nanam-bola be teo de raha tsy nanana ato fa le ohatry ny hoe Satria ato amin'ny fifaliana Aosoa zany ange a tsy natakalo ianao a. raha miditra ato ianao tsy hoe ndao fa omena an'izao ianao. Ny ataon'ny olona any ivelany any mantsy hoe ndao fa ho tahiana ianao omena vola Ka tsy rehetra naheno rehetra. an'izany Ka tata hoe avia tato nareo zany mbola tsy de nampianarina an'izany tato amin'ny avia Aosa nareo hoe de ho misy fitahiana be ato na ho ho sokafana ny tahiana, omena paosinareo fa hisy fahagagana be da be ianao, Zay Ka eo mantsy fenoina ho'a ny ny tiako paosinao. hotsindriana kely le tenin'i Siriana tany am-piandohana hoe na mbola any am-pianarana ary ianao an dia efa misy cible zany efa misy tanjona hoe vola no tsy maintsy fiafarana iny. Zany hoe zavatra rehetra zay iainanao eto amin'ity tany ity zany tsy maintsy misy base hoe inona le tanjona, inona ny projet, inona ny cible tsy maintsy hiafaranao. Dia tamiko aloha Ny zany raha zazakely ohatra. zao tonga dia efa tenenina hoe ao fa hitady vola dada hividianana an'izao anao, rehefa manam-bola be, rehefa manam-bola be dada sy neny a dia izao. Zao no Izany hoe Manantenaina mihitsy ilay ankizy hoe Dia tsy maintsy hividianana hita an'izao zany zay nefa. tanjona zay. Ka ny amiko manokana mantsy aloha Dia mba anisan'ny nivadibadika koa aho tany ivelany tany hoe ahoana ny hahitratratrarako an'ilay tanjona. Inona moa no tanjona tato anatiko izany an? Mba hoe mba ahitako fifaliana, mba ahitako fitsaharana, mba ahitako fiadanana na dia hitady vola ary za. Nefa rehefa nataoko ilay fandinihana hoa, fa nanao an'ity nanaraka ny tenin'i Jean teo koa za raha mbola tsy tato amin'ny Yahosoa dia nangalatra aho. Fa le nahy fahitako an'le zavatra ao an-tranoko ary ho'aho mandatsa anah sady manome tsiny anah hoe io ange aza anao tany amin'ny halatra e! De tsy à l'aise zany aho mahita an'iny fa ny tato amin'ny Yahosoa indray izany an tena misy tanjona koa ato, misy cible koa ato hoe aa raha miaraka amin'ny Yahosoa nareo an de ty sy ty sy ty ny zavatra miandry anareo. Ary ny voalohany fahafantaranareo an'izany aloha de ity no misy efa tonga de azonareo raisina tanana. Ohatran'ny hoe tonga de azo tsapain-tanana zao hoe ny fifaliana, azonao tonga de hitanao izany. Raha mitany tary, tonga dia hitanao izany hoe tsy mahay manota intsony izany, azo tsapain-tanana izany, hitanao izany raha mitany ilay tany aloha, ary ilay tena cible ngeza indrindra moa dia ilay hoe ilay fiainana mandrakizay mihitsy, izay efa nampangitahita anao tany ivelany tany, na dia nangalatra ange ianao taloha dia mba nanana eritreritra ihany hoe ahoana no mba tena. Mba hoe tsarovy aho rehefa tonga any amin'ny misy anao ianao. Izay mihitsy. Mba naniry an'izay Tsara aloha izany ho an'ny rehefa mpihaino tonga. e. Ny zavatra tena tsara izany izay atoronay ho anareo Izay mihitsy mpihaino ilay a dia ampita hoe. izao. Voalohany aloha ny ataonareo a dia tsisy afa-tsy ny hoe manatona ny Aosoa aloha voalohany Am indrindra. azavao aloha hoe tsara ve aloha le hoe mahay mionona sy le le iainanareo zay zay vao possible ny mpihaino hitady an'le Ie. vahaolana. Tsara le mahay mionona satria vokatra le résultat azo miaraka amin'ny Aosoa dia lasa mahay mionona automatique za. Satria za zao raha niditra tato dia ny fahotako no nesoriny. Dia rehefa afaka amin'izay ilay fahotana dia tsisy intsony ilay fitsiriritana teo hoe aa te hanana raha iray alina ny ananako dia mba te hanana ana amin'ny ratsy. Izany hoe ilay fa- ilay fahotana mihitsy izany aloha no esoriny. Dia rehefa afaka amin'izay ilay fahotana dia mahafinaritra be daholo izay atao rehetra rehetra. Miaraka amin'ny- Maminao izay mampifaly an'ilay miaraka ao amin'ny anaty. Aosoa izany Fifaliana izany rehefa miaraka amin'ny Aosoa. Raha ny olona any ivelany any izao hoe mitady fifaliana izy, ny itadiavany vola na mitady fiadanana dia Nefa tsy mety hita mihitsy ilay izy. Sady izay koa ilay izy fohy izany ilay izy e. Tsy ohatran'ny eo amin'ny Auchan misy foana ny Sao fifaliana. kosa aloha ny anareo vavany tsy manam-bola. Ah, azafady a. Tsy vavany tsy manam-bola ka. Na hoe hevitry ny efa tapi-dalaka le hoe ah, tsisy tsy hahita fond, mety efa impiry natonatona amin'ny banky tany amin'ny findramam-bola tany dia. Tsy izany mihitsy. Raha ho anahy manokana zany a. Aa alefako daholo le vavavavan'ny olona. Zany rehetrarehetra zany aloha efa nilalaovana Misy e. olona mantsy mety tena mahay vava be mihaino anareo e. Ie, teo eo zay mantsy a. Ah, zay zavatra zay ma efa nilalovana daholo. Efa raha ny amiko manokana aloha dia efa nilalovako ny fananam-bola satria tena efa nanana aho tao amin'le le teneniko tany hoe tany amin'ny raha mbola tsy tonga tato amin'ny Yahosoa tena nanana vola satria zavatra olona mpangalatra ve tsy hanana vola fa nisy ny vola tany fa Anao zany tena nangalatra vola feno taloha. eh, fa vola feno feno tebiteby. Eo mihitsy tsindriko Didi a, misy phrase-nao hoe tamin'ny mbola tsy tato amin'ny Yahosoa dia aiza satria nangalatra izany nahatonga anao nanana fa tsy hoe re hoe nanana ianao dia rehefa tato ianao no tsy nanana. Aa tany aho Fa zany. noho ianao le tsy nangalatra intsony izany nampiaina ny faribolanao moa izany sa ny toe-bolanao? Eeh fa eny e, ka zay mantsy le hoe mahaiza mionona. Ato amin'ny Yahosoa zany an, raha nandray an'i Yahosoa aho, na dia tsy nisy ary ireny zavatra nananako taloha ireny, fa nahay nionona aho ary naha, tsapako le fifaliana tato amin'ny Yahosoa, mihoatra noho le zavatra hitako teo ny, neritreretiko hoe fiadanana sy le zavatra azoko. Za zao taloha raha nieritreritra hoe raha nisy salon ao an-trano dia mba misy subwoofer kely dia mba misy télé jeren'ny fianakaviana dia efa hoe tranquille aho zany satria hoe tena efa falifaly aho. Patron. Eeh efa mba patron aho zany nefa le saina hoa efa noteneniko teo manenjika hoe io ange tany amin'ny halatra nazahoanao an'io fa tsy madio io e. Fa le ato amin'ny Yahosoa indray zany na misy zay na tsy misy zay dia efa ao anatiko le fifaliana. Satria famarinana le iainana. Eeh satria famarinana le zavatra ataoko. Ka na na misy ary eo dia mahafaly anah, na tsisy eo dia mahafaly anah automatique Any satria ivelany efa iainako patron le nomby fifaliana. kely nefa. Nefa tebiteby Zavatra foana ny tsara ahy. io tena. Tebiteby. Amin'ny Yahosoa mba te hoe Sady atao amin'ny tantara Yahosoa kely koa aza. zany. Aa. Satria ianao moa zany miasa eny amin'ny rehetrarehetra eny an, dia ohatran'ny hoe resaka vola no ampiasaina. Fa tena Kirakira vola zany ny kirakira asanao. vola no ampiasaina ohatran'ny hoe efa nanao an'izay. Na hoe fa tena atokisana ianao hoe tena tsy maka amin'io ianao na ariary tena atokisany ary tena apetrany aminao daholo io rehetrarehetra hoe io. Tsara zay miaraka amin'ny Yahosoa nefa misy an'izay ao amin'ny Yahosoa irery ihany no ahitana Zay zao an'izay. mbola vokatr'le fahaizana mionona zay. Satria raha tsy mahay mionona zao mety Na dia ravin'ny ray aza. Vokatry ny vokatry ny fahaiza-mionona koa dia nisy fotoana zao zay naka vola tamina cash point. Naka vola misimisy ihany. Nihoatra 500 000 francs le volan'olona, 100 000 ariary. Any an-trano zay vao mahafantatra hoe hoe Nefa ohatray ty efa volan'olona. loyer iray volana izany. Ein, nihoatra ohatray ty Hoe vola ty amin'izao vola ty fiainana mihoatra. sarotra. Tapo latsaka eo izy ny olona. Roa lahy zay a, lasa naterinay tany amin'le. Samy ato amin'ny Aotra? Eh, samy ato amin'ny Aotra le namana zany, de naterinay tany. Tao amin'le cash point efa tena miady, efa tena hoe nangalarinao ny vola fa aiza ny traoko, tonga de ako teniteny, tonga de ako vazavaza mihitsiny. Rehefa tonga ahy zany a, nihoatra 500 000 ny volanareo fa ty le vola. Tena, fa nga ozy mbola misy marina ihany ohatranareo tambony tany. Zay zany le tsy vita zany, tsy vita zany raha tsy ato amin'ny Zay le Aotra. hoe lasa tsy any amin'ny fisolokiana intsony amin'izay ianao rehefa ato amin'ny Aotra dia malalaka tsara ny Fa raha izaho fiainanao. taloha ve zany? Ka ino mantsy le mampiavaka an'le taloha sy ny ato amin'ny Yahosoa iny? Raha Raha nahitanao zany le vola dia na ianao mody ary tonga dia ma à l'aise ianao. Miramirana hoe tena Raha hoe taloha zany hoe ty vao may Nefa zay le fitahian'Andriamanitra ty. fifaliana zay. Le ianao efa à l'aise amin'izay hoe hay naveriko le Eh, tena vola le naveriko le vola dia faly Ohatran'ny hoe miadana be zany ianao Dia ato zay mihitsy tenena averiko naveriko. Eh, na dia le fenon'ny olona niteny fotsiny hoe mbola misy ohatran'izany ve? Dia ohatran'ny hoe Dia iny mahafinaritra. ianao zany tonga dia ohatran'ny hoe tena Faly misy be be le le hoe hoe zay mihitsy zany le tsy ananan'ny olona izay fifaliana ananantsika izay. Na zany zavatra ohatran'izay zany occasion anankiray mba ho Le fifaliana zany no tena ato amin'ny mampiavaka Yahosoa ny misy ato an'izay amin'ny afaka mitory anazy hoe midira ato amin'ny Yahosoa fa ato amin'ny Yahosoa Ka izy izay Le a no fifaliana nafahanay zany. niteny tamin'le olona hoe fa ahoana ozy izy le Eo olona zao fa dia ahoana. anisan'ny anankiray mampiavaka olona ato amin'ny Aotra sy ny tsy ato, mampiavaka an'ilay hoe tena afaka amin'ny fahotana sy le mody afaka amin'ny fahotana. Satria ny antony a, le mody afaka amin'ny fahotana 500 000 zao ve amin'izao vaninandro zao? Tsy possible ino averina. Dia zao fotsiny ny anaromana an'iny, aa tsy faute-tsika io e. Vao may ary iny hoe fitahian'Andriamanitra Andriamanitra ozy. anie Izy nahita an'ilay nameo fa problème ato an-trano ato e. Tsy pihako mihitsy lazaina fa Ohatran'izay, fitahian'i Jesosy iny e. Tsy faute-tsika io dia raisina ilay izy. Fa ho an'ilay tena tsy mahay manota intsony tonga dia mahatsapa hoe mangalatra raha tazomina tsy zavatra tsy Hitanao iny. Na le ohatra hoe volan'olona. Anisan'ny anankiray koa, tranga iray koa ity, zanak'Andriamanitra efa ato amin'ny Yahosoa. Nandefasan'olona 60 millions, tsy haiko moa izany hoe na ariary fa Diso FMG. numéro. Diso numéro. Tsy mba le olona no miantso a, fa izy no niantso hoe ty iza kay ianao io fa ahoana, nandefa vola aty aminà ohatran'izao sy ohatran'izao. Oay, diso numéro za. 60 millions. Averiko aminao zao le vola. Tonga de ozy mihitsy le olona hoe de alaivo anao ny 5 millions. Aa, aleo anao fa tsy alaivo fa tsy maninona, fa tsy nampoiziko hoe mbola misy ve zany olo zany amin'izao vaninandro zao. Ka izy mantsy Mahagaga ny olona zany le le olona izy. Milaza fa mody le any amin'ny sandoka, le mianatra le fampianarana zany, le mangalatahaka hoe zay koa tsy manota intsony, 60 millions no tonga. Misy le Pastera ry Tsy teny possible hoe zany. asory fotsiny ampafolon-karenanao amin'iny a, de iny ianao zay le fa fitahita iny zay, de mahafinaritra be le izy zay. Zany le tiana tsindrina amin'le ohatran'izay le fahaiza-mionona. Zay le fahaiza-mionona. Raha tsy nanionona, raha Mahafinaritra tsy be nanionona loha zany, hevitra sarotra be zany. nentinareo. Satria ianao nge Sarotra tany be am'le mihitsy zany. taloha tany a, ny itadiavanao vola lay fifaliana sy tananao e, de atao amin'ny ao ianao efa maimaim-poana be le fifaliana e, tena hoe miboiboika ao ahoana e? anatinao ao ka mena ao maimaim-poana le izy, navotany a, afaka tamin'ny fahotana, afaka tamin'ny faharatsiana, faly foana, tsy hitako zany hoe inona intsony mbola fifaliana karohako ankoatran'izay. De zay no mahatonga ana hoe tsy manana an'le fisainana ratsy mitsiriritra sy te hihoatra amin'ny zavatra tsy tokony hihoarako intsony aho, fa efa hoe faly be a atao amin'ny ao an-trano, tsy hitako intsony hoe inona zany mampitebiteby sy mampitaintaina anahy, tsy hitako aloha izay fifaliana karohana ankoatran'izay. De maria kely eo amin'le hoe tery, de zany zao ohatrany hoe naverina le vola, tsy nisy nanery, tsy nisy hoe taty am-piangonana ny tena nanery hoe avereno zay, fa fisainanao fotsiny ato amin'ny ao de efa mahafantatra hoe tokony averiko ity, de averiko am-pifaliana le izy, fa tsy hoe malahelo be hoe ahoana Tena misy an'izao aty fa za mahagaga ny olona De mihitsy sary ray zany. koa ty de nefa ianao teny. faly be mamerina le izy, fa tsy misy hoe nitereny ihany na de tsy maintsy naveriko le izy. Sary anankiray ty a, teny Isotry koa zay sary zay niseho. De za aloha tsy de mpanisanisa vola mihitsy, fa rehefa hoe ty famerim-bolanao de maintsy. De nefany a, rehefa raisiko le rehefa nandeha zany, de jereko le famerim-bola hoe ohatran'le vola nameko total mihitsy no naverina aminahy. Fa mety hoe an'olona le teo akaikiko angamba ty zany ny lasa ty aminahy. De naverina tany aminy, ah, misaotra betsaka. Nandeha indray ny fotoana taty aoriana, teo amin'io mpivarotra io ihany. De nividy zavatra, nividy lamba eo ihany. De rehefa afaka 2 andro tao aorianan'iny angamba, de niverina indray. Avia ianao aty madama, ahoana? Ty 150 000 anao, 150 000 ako ahoana moa? Hitanao, nihoatra ny volanao a, de za aloha tsy niteniteny anao mihitsy. Fa tonga tany an-trano aho a, natahotra be aho hoe le tamin'iny ary sahanao naverina, de ahoana ary nitazomako an'ity nefany a olona mba nandeha tamin'ny marina, de sady nome izy a, de ohatr'izay zany, de mahafinaritra be hoe mizara fahatsarana le De izy ianao fa faly tsy be rehefa mahavita ny zavatra tsara iny Miaraka ianao. amin'ny ao Faly foana ianao de rehefa nay mahita mianatra ho azy zany ianao hoe aza atao ny mametsifetsy ohatran'izay, de omeko anao a iny, de ny dikan'izay a ianarinao koa zany amin'ny manaraka hoe mba mahafoiza ho an'olona zany a, fa ahoana, de azavainao amin'izay hoe le Andriamanitra ohatran'izao no nahatonga anay ohatran'izao. De le fifaliana koa manko samy hafa be mihitsy e, le fifaliana hoe ato amin'ny asa sy le fifaliana azo amin'io vola io, ambony be zany le fifaliana mihoatra an'io vola io a. Porofon'izany, ohatra hoe ohatr'izay zao, ohatra hoe ka zay akaiky kely, de faly ianao mamerina an'iny, faly ianao hoe nahavita hoe nanome anazy an'iny, nefa ianao raha mahazo vola tamin'ny halatra ohatra, faly ianao, fa tsy mitovy tsara amin'le fifaliana Fifaliana azonao mandalo. tamin'le le namerina an'le vola Ka teo le le vola izy. anie mety lany io koly e. De tiako tenenina zany Zay le hoe olana ambony be le Ahoana fifaliana ny fomba tamin'ny itadiavana halatra vola? mihoatra Zany amin'ny mandalo ny any e. Tsy azo ampitaina amin'le fahazahoana an'io vola io zany le fifaliana ato amin'ny asa e, zay no mahatonga le ato amin'ny asa tena hoe mahay mionona. Zay zao rô ninazy zao ohatran'izay. Azo avy amin'ny vola. Rehefa nandalo teo amin'le olona namerenana an'le vola 500 000 francs zany zay. Na le olona ary hitanay tena manahoana tompoko, salama tompoko, manaja, de lasa nahita hoe hainareo fa tsy possible ny zavatra, tsy possible zay amerana ny volanareo, fa noho ny amin'ny Andriamanitra ivavahanay de Yahoshua. Zay no hahatonga anay namerina hoe fa iza marina moa zany Yahoshua zany? Eo izy vao Dia liana afaka tsara. manambara zay ny fahatsaran'i Yahoshua anatin'io izy hoe zao ange Yahoshua io e, zao ange Yahoshua io. Dia hono hoa vola ny lohahevitra. Dia sao dia amin'ilay resa-bola ihany aloha ilay fahafahanareo amin'ilay ratsy fa. Zavatra rehetra zany. Vola mety hoe mba voafehy fa le maso ohatra tsy voafehy mankany amin'ny koly ohatran'izany zany e. Ah, masonao nge raha mijery tsy mijery hoe Marina nge zany e. Fitsiriritana Satria tsony e. ohatra anahy zao, rehefa ianao nge raha misy vola e, tsy ohatra ianao zany tsy ato aminay osa, na tianao na tsy tianao zany tsy maintsy mampirisika anao hijery vehivavy, andeha haka vehivavy iny, andeha hijangajangana, reo zany tsy misaraka. Tsy Hanao ny possible ratsy ianao hoe rehetra mihitsy ka. Hein, ankavitsiana zany ny hoe tsisy vola anao de de andeha hianaka anao ny vehivavy, indrindra indrindra fa le vehivavy mba ohatraohatra eh, tonga de haintsika zany ny zavatra tianao tenenina fa tsy mai- iny foana fotsiny anao vao manam-bola ianao vao hoe misimisy, raha sa tamin'ny Osa. Tsy maintsy mitady vehivavy ianao aloha na tsy maintsy any amin'ny fisotroana Ary any na amin'ny toaka. ohatrin'ino ary ny halavanao mahazo vehivavy ohatrin'ino Ka ary. zay mihitsy Manja be mihitsy ianao rehefa Amin'le vola manam-bola zany, e. miainga amin'le vola le faharatsiana. Le hoe ny vola ihany ve no no afaka ato amin'ny Yahosoa sa le fitsiriritana sy le le fijangajangana tsy afaka? Ny ato amin'ny Yahosoa zany aloha raha ny amiko manokana aloha zany an, na misy ny vola na tsisy ny vola an, de afaka mionona raha ato ato amin'ny Yahosoa zay an. Ka ny ahoana moa no tsy ahafahako ny. Tiako tenenana zany hoe tena rehefa ratsy zany ve dia. Satria le base mihitsy, io mantsy le fondation n'le ratsy mihitsy zany an. Fototry ny ratsy. Ein le tena fototra ny ratsy le fondation mihitsy zany moa no efa zakako ary ny miady aminazy. Le izy De manko ahoana moa no tsy Syriana. azakako an'le resaka fijangajangana zay mbola miorina eo am Le izy manko Syriana eo vola ambonin'ny aloha zao ny thème. Dia ohatran'ny hoe vola ny resaka Ka zay fa mahatonga anah miteny hoe sao lazain'le olona fa vola fotsiny. Vola aloha zao ny thème dia zay ny afaka rehefa Tsisy Afaka idiran'ny asiantsika vola thème hafa amin'ny indray dia porofointsika indray Tsotra le fotsiny tsisy idiran'ny vola amin'ny teny ratsy zao. Tsisy idiran'ny vola amin'ny teny ratsy a, ohatra na misy idirany fa afaka ho azy ny teny ratsy. Tsy fisian'io ary ny mampiteny ratsy ny olona. Ana misy vola ny mpanakarena reny mpanambola reny mihitsy reny no tena tompon'ny teny ratsy reny. Reny no tena tompon'ny teny ratsy. Zany hoe na misy vola anao zany na tsisy vola tsy de fa rehefa rehefa tonga tamin'ny Osa no miala daholo zany teny ratsy, lainga. Tena rehetra zany dia hoe rehefa ratsy rehetra rehetra e. Zay. Le fototrany mihitsy mantsy, le fototrany mantsy ny vola. De le fototrany le Ratsy mihitsy. Ie, zany hoe ny ratsy rehetra rehetra afaka anareo. Tsy manota intsony zany misy aminareo le tsy manota intsony zany. Santionany zany iny resaka vola iny. Eny ary, nahafinaritra moa niaraka taminareo valo mianadahy, tsara be koa ilay lohahevitra hoe vola, vola satria vola ny iainana eto ambonin'ity tany ity tokotrany amin'izao a, vola anefa ny fototry ny ratsy rehetra koa hozy ny soratra masina, dia voaporofontsika izany satria ny vola no nahafahan'ny olona rehetra rehetra manararaom-pahefana, ny vola no nahafahana manambaka, mijangajanga, rehefa ratsy dia saika ilaina vola avokoa vao mi-reussir le ratsy atao dia nefa ihany koa ny fitadavana an'le vola ihany koa no mampirisika an'ireo tsy manam-bola hanao ratsy, ho an'ny manam-bola indray moa zany natao ohatran'ny hoe lalana afahana misokatra bebe kokoa hanaovana ny fahotana hamora kokoa zany e ny hanatanterahana ny fahotana ny fisian'ny vola. Ny vola anefa ilaina raha amin'ny ankapobeany satria ianao olombelona mivelona amin'ny vary, ny laoka, marary ianao mila fanafody, mila miditra anatina trano, mila mitafy, izany rehetra rehetra izany anefa ilaina an'ilay vola. Saingy ny hitantsika teo hoe misy voka-dratsiny ihany koa nefa ilay izy rehefa tsy mahay mifehy, tsy mahay mionona, tsy mahay mandanjalanja ny Izany hoe fampiasana an'ilay vola izany ary ilay voka-dratsiny dia tena mankany amin'ny fahotana faratampony mihitsy. Voaporofo izany hoe marina ny soratra masina raha niteny hoe ny vola no fototry ny ratsy rehetra rehetra. Dia mety miteny isika any an-tokantrano ka tsisy afa-miala amin'izany nefany izay izany no tena lohahevitra nentin'izy valo mianadahy hoe tena azo atao no mifehy sy mandanjalanja an'ilay vola handeha amin'ny fahamarinana dia amin'ny fiononana feno nefa tsy midika hoe raha mionona ianao dia lasa mahantra ianao, mampihemotra anao izany eo anivon'izay heverinao fa hoe manodidina anao. Raha mionona sy mandeha amin'ny fahamarinana ihany koa ianao, tsy midika hoe voafehy ianao, tsy afaka mivoatra ianao fa nazavain'izy ireo teo tsara mihitsy ny hoe tena malalaka tsara ianao fa manaraka tsara ny tenin'i Yahoshuah hoe mahaiza mionona rehefa misy hohaninareo, rehefa mitafy ianao, rehefa misy trano isitrihan'ny lohanao dia ampy hononanao izay, kanefa tsy manakana anao koa izay hoe tsy mba hitady fivoarana eo amin'ny fiainanao, fa raha afaka manana fahefana anaovana an'izany ianao dia afaka manatanteraka tsara amin'ny fahamarinana foana, tsy afaka moa ianao dia mionona amin'ny fahamarinana foana, ary tsy misy hoe alahelo na inona izany satria ny antony efa anananao ilay fifaliana. Teo koa ny resahantsika ilay hoe fa maninona ary ilay tena hoe tsy mahay mionona mihitsy ilay olona fa eny fa na dia milliardaire efa tsisy mahoatra anazy intsony aza eto ambonin'ny tany dia mbola mikaroka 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 foana. Eo izany dia miara-miaiky tsika rehetra rehetra fa tsy ilay vola ny fahasambarana. Tsy ny vola no ahitana fiadanana. Matoa ny tena tompon'ny atao hoe manam-bola tsisy maharesy intsony eto ambony tany, mbola tonga hatrany amin'ny planète hafa mihitsy izy amin'ny fikarohana ny vola fa tsy nahay nipetraka intsony eto ambonin'ny tany, izany hoe tena tsy any amin'ny vola le le inona moa? Le tena azahoana fahafaham-po zay ngambany ho an'ny ho an'ny vatanao a, tsy any amin'ny vola, tsy vola no tena katsahana kay fa zany hoe ny olona rehetra rehetra fotsiny no voafitaka hatramin'izay hoe ze manam-bola ohatr'izao, nefany a hitantsika hoe le manam-bola tena mbola tsy mahay mionona mihitsiny e, fa tokony hoe raha tena vola raha vola tokoa no ilaina tena hoe ahafa-po an'ity vatana ty an, dia tokony rehefa feno le vola dia mipetraka zany ny olona anakiray kanefa tsisy mahay mionona mihitsy ny olona, eo zany ny porofo mazava hoe tsy vola le tena tadiavina. Anisany ihany koa tena ila nefany le olona ho an'izy valo mianadahy ndray zay milaza hoe zay mahay mionona amin'ny eo an-tananay, matoa ndray ry zareo mahay mionona tratrany zany le zavatra tadiavina. Efa azony ilay tadiavina ka zay mahatonga anazy miteny hoe na misy io vola io na tsisy io vola io hainay foana ny miaina. Azo ilay tadiavina tsinona fa raha mbola tsy azo ilay tena tanjona tadiavina iraisan'ny olombelona rehetra rehetra dia na feno ao an-tampon-dohanao na na hilomano ao anatin'ilay vola ary ianao dia mitohy foana ny fitadiavanao an'io. Dia anjarantsika any an-tokantrano no mieritreritra sy mandinika hoe Inona izany ilay tadiavina? Mazava ho azy moa izany fa rehefa manam-bola ny olona anankiray dia ny eritreretiny dia hoe faly aho, manana fiainana aho ary mieritreritra hoe manana voninahitra aho, izay no tena marina, manana voninahitra be aho, dia rehefa manana voninahitra aho dia manana fifaliana aho, izay izany ny tanjona azahoana an'ilay vola. Dia izay daholo koa ny any an-tokantrano hoe izay kosa ko. Kanefa aloha andana maka reference foana tsika amin'ilay olona milliardaire ireny hoe efa naheno vaovao momba an'ireny ve nareo hoe nitsahatra nipetraka eo ambony fauteuil amin'izay io olona anankiray io satria ampy ny vola azony ilay vola, azony ilay fifaliana fa tsy nijanona mihitsiny satria ny antony tsy mbola ananany ilay fifaliana. Ka teny an-tsipoan'ny any an-tokantrano any hoe raha fifaliana sy voninahitra no tena tanjona ho tadiavintsika amin'ilay vola dia tsisy voninahitra ambony noho izany hoe tonga zanaky ny Avo Indrindra ianao. Tsisy voninahitra ambony noho izany hoe hipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ilay Andriamanitra Mpamorona ianao. Izany ny voninahitra fara tampony. Fa anisan'ny edivana ety an-tany ny voninahitra hoe filoham-pirenena ho lasa zao, ho lasa zao. Efa ireharehana izany an. Nefany an, ilay zanak'Andriamanitra izay nanantona an'i Yahoshuah dia nomeny voninahitra hoe efa na, iny tanan'i Yahoshuah mihitsy no nanamboatra fitoerana ho an'izy ireo tsirairay avy. ary tsy nataony ety fa nataony any amin'ny misy azy, dia ny tanan'i Yahoshuah mihitsy no namboatra sakafo hiraisan'izy ireo aminy, hitsenana azy. I Yahoshuah mihitsy no hametraka azy ireo eo amin'ny seza fiandrianan'i Yahoshuah, hiara-hipetraka aminy eo amin'ny seza fiandrianana. Ahoana moa mbola misy hitady ankoatran'izay indray? Lojika izany raha hoe nainionina izay rehetra miaraka amin'i Yahoshuah satria efa tratra ny tanjona, tratra ilay maximum an'ilay tanjona, Tratra ilay voninahitra nokatsahana. Tsy mba natao latsa-bato izany, tsy natao propagandy izany, tsy nandaniana herim-po izany, tsy nandaniana inona ny nazahoana an'izany fa mbola ilay nanome indray ara no nandany nandany ny ainy, nandatsaka ny rany. Ahoana moa no tsy hahavoninahitra an'izany hoe ianao izao dia ilay Avo Indrindra no nandatsaka ny rany ho anao. Voninahitra ho anao ange izany e! Voninahitra be mihitsy izany. Fa jereo hoe na ny anjely aza dia mba nanao hoe fa ahoana ary ireto olona ireto? Na ny anjely ary manontany. Dia efa azon'ilay Zanak'Andriamanitra ilay fifaliana, azony ilay fiandrianana, ilay voninahitra, izay katsahana tadiavina lava io, efa azo a, azonao izany hoe fa maninona zareo no mahay mionona na misy na tsy misy. Izay angamba ilay izy sa? Izay. Dia niteny ihany koa teo hoe hoe rehefa mandeha amin'ilay hoe fahaiza-mionona dia hita mihitsy hoe tsy mahay manota intsony, efa tsy mahay manota intsony. Dia naheno tsika avy amin'ny fijoroana vavolombelona hoe miteny ilay olona avy eo hoe hay ve mbola misy olona ohatran'izao ihany, hay nareo marina, hay nareo ohatran'izao. Dia lasa fifaliana be iny satria manino? Fifaliana be iny hoe mahatsapa ianao amin'iny hoe hay vitako ilay mission nampiseho hoe izao ilay asan'i Yahoshuah. Satria ilay asan'i Yahoshuah dia ilay hoe hahatonga an'ilay olona izay miaraka aminy tsy manota intsony. Ka nivoaka avy any amin'ny vavan'ilay olona mihitsy no nahita anao tsy nanota intsony hoe hay ve marina ianao? Mbola misy marina? Voninahitra ho an'i Yahoshuah anie izany e! Asan'i Yahoshuah vitanao no dikan'izany an! Mission vita izany mahafinaritra be. Dia lojika raha mahatsapa fifaliana be ny fanahinareo hoe Isaky ny avy maheno an'olona miteny hoe hay mbola ohatr'izao dia faly be. Faly ilay fanahy maheno hoe hay nahavita nampiseho ny asan'i Yahoshua teto amin'izao tontolo izao aho. Azonareo angamba ilay izy an. Azonareo any an-tokantrano ihany koa ilay izy an. Ary ho an'ny firenena rehetra rehetra ihany koa dia miteraka fandriampahalemana be dia be mihitsy ny fanarahana an'i Yahoshua satria hitantsika amin'izany hoe efa tsy tsy taitra amina vola izany moa, tsy mangalatra intsony dia tsy hiasa intsony anie commissaire amin'izany e, ny inspecteur, ny colonel, ny général e, milamina ny tany amin'izany anie, ahoana moa no ho ratsy ny miaraka amin'i Yahoshua amin'izany sary izany, ka dia antsika rehetra any an-tokantrano no mandinika, misaotra betsaka anareo valo mianadahy nitondra an'izay lohahevitra izay fa tena nahafinaritra ilay izy a. Dia fantatrareo koa hoe ohatran'izay izany ny olona ato amin'ny Yahoshua. Ka raha misy olona milaza fa ato amin'ny Yahoshua nefa tia vola dia lavina tsipahana marindrano fa tsy ato ilay izy fa hitanareo izay ny toetran'ny olona rehetra ato amin'ny Yahoshua. Dia izay izany ny hametrahako ny veloma indray amin'ity androany ity. Dia ho amin'ny heriny anio toy izao indray aho. Mankasitraka anareo nanaraka hatramin'ny farany. Veloma daholo. Veloma daholo. Hanao veloma antsika rehetra any an-tokantrano. Korana môraly, korana môraly. Fandaharana arahanao eto amin'ny RTVHFF. Iarahanao amin'i Siriana Andriatafinavalona. Korana môraly, korana môraly.